ademony nosoratany razanabary voangilalao Josephine ho velomin'ny vanitso ny ravo lanto mirambola anjary liva ary ioly miaraka amin'ny Chinese faly ary liva rakoto ary erlanto nandray feo tovirazana mamonjy nanatondosa anjary liva. Professeur Duval. Mandro ianao madame Fanilo. Eny professeur. Mipetrapetrary. Ka inona vaovao professeur? Inona no antony antsoinao ahy maika toy izao? 12 taona zay madame Fanilo no niezahano nitadiny marina momban'ny fatesany nasolo zanako latokana. Eny professeur. Mikaroka ny olomeloko ianao ary mieritreritra ny amaly fatany zanako. Marina izany tompoko. Ka teny taminao nefa fa tsy von'olona tsotra no nahafaty azy. Raha zany efa hitany manam-pahefana efa ela ireo navandoza. Zavatra hafahafa no nahafatany zanako hoe. Teny an'izany tokoa ianao professeur. Na izaho nefa na ianao na ireo solotena mpanjakana sy ny dokotera nanao ny autopsie dia nahita fa atsatra sy lanirary maina mifitina ny razana. Miala tsiny aloha raha mamofo tamantry madame Fanilo. Ien professeur. Lavaka kely anankiroa teo amin'ny tendany izay no heverina fa hoe diana fanjaitra na serengina tsatoka indroa. Satria nisy nakarany zanako professeur. Nisy nakarany zanako e. Angamba ny mety nisy nakarany Dombosko. Hitako nefa ny marina kehitriny dia efa nikaroka ela madame Fanilo. Nandritra an'izay fotoana tsy nahateo anazy fa hoe tany ampitan-dranomasina iny. Iza milaza aminao fa tsy diana serengy verivery ny lavaka kely roa hitantsika tamin'ny tendany ireny. Fa diana inona professeur? Diana vangy ireny madame Fanilo. Diana vangy hoe? Diana nify ve ny tiana lazainy? Izany indrindra madame Fanilo. Fa tsy de inona zany nahafaty an'izanako professeur? Naharitra ny raha tao anatiny toy ireny? Fa naharatsy ny namono zanako hoe. Fa naharatsy anankiray mivelona amin'ny raha. Ahoana tsara hoe professeur? Zany eto amintsika eto ve misy an'izany? madame Fanilo tsy vaninandro farany ve tsika izao e? Ary tsy efa voalaza ve fa hiaratsy ny fiainany zanak'olombelona? Mba firy moa no manao ny tsara sy manao ny marina amin'izao e ha? Tsy moronany amin'ny faratsiana daholo ny ankabeazan'ny olona. Tia tena loatra. Marina aloha zany. Satria mihamahery koa ny asan'ny devoly ary ny olona tsisy miraharaha mba hoe miezaka manoatra n'ilay faratsiana fa dia mivary lavo manaraka an'izany. Mora mantsy ny fahalavona e. Indrindra ho an'ireo tsy misy tsy matahotra an'Andriamanitra. Eny professeur. Ka aza gaga raha hoe misy fanaharatsy mifoha mifoha amin'ny alalan'ny filalaovana ody. Filalaovana ody ratsy tafahoatra io zany mety mazinoara ihany koa na koa fanaovana sorona olona na misavy na fahavetavetana sy tsy fahamendrena maro isan-karazany sy ny sisa e. Ny folo efa naharatsy efa maty anjato taonany maro ary mivelona amin'ny alalan'ny raha izy izao ary ran'olombelona. Ka izany fanaharatsy izany ve hoe ianao zany ve namono ny zanako e? Eny madame Fanilo. Ny ray amin'izany fanaharatsy izany no mifoso tonga eto ary dia mandripaka izy izao. Ahoana tsara hoe professeur? Fifoazana voalohany tamin'ny alalan'ny raha na zaza tsy manatsiny iny tamin'ny 12 taona lasa iny. Izay ny tena marina. Dia ny zanako ve? Fa nahoana ny zanako e? Inona ny ratsy nataonay mianaka? Tsy namosavy tsy namono olona. Sao dia tsy rariny kosa e? Madame Fanilo aza mieritreritra ianao hoe nanota na tsy manatsiny ny zanakao. Izay indrindra nge ho any no nilainy havelona azy voalohany raha zaza tsy manatsiny. Ary firy moa ireo zaza very tsy hita faty. Ny sasany hita ihany fa tapa-dao na tsy eo ny taovana. Tsy manatsiny daholo nge zany ry madame Fanilo e. Fa tena ahoana loatra e? Zany efa voalazanao zany.
Mihamavisa-danja ny faratsiana. Iray ao anatin'ny arivo ny manao marina raha ataony salanisa amin'izao e. Andriamanitro. Noho izany tsy takatry ny saina eritreretina hoe inona ny antony na nahoana ny toy izao e. Ka tsotra ny vahaolana madamy Fanilo e. Mino sy matahotra an'Andriamanitra. Zay ihany. Ianao te hoe fivoazana voalohany mba azonao hazavaina amiko ve? Eny ary. Zany indrindra no antony atsoako anao zao e. Eno tsara ary ah. Inenina ifoy fanaratsy io vao tena ho velona tanteraka. Mbola hamono olona 5 izy zany aorian'ny zanakao e. Zany ve professeur? Mampiasa ny tarehimarika 666 izy, mariky ny devoly. Eny taona moa le zanakao maty iny? En professeur, en taona solokely ao maty. Oviana ny daty? Enina jona 1929. 15 taona lasa zay e. Ny andro enina, ny volana enina, ary ny taona koa enina. Tsy azoko professeur. Ka enina jona hoe ianao ka? Ny andro sisy na enina, ny jona volana fahaenina amin'ny volana 12, ary ny taona 1927 raha totaly dia manome sy enina eo ihany koa. Fa ahoana? Ny marika 7 aloha dia efa miditra 0 na tsy misy e. Ny ray sy ny valo raha tambatra dia manome 7 koa, izany hoe tsisy ihany. Ka ny enina zany sisa no mijanona eo. Andriamanitro. 15 taona lasa izay nahafatesan'ny Nasolo. Tarehimarika mbola manina koa ny ray ampiana 5. Azonao amin'izay ve aloha e? En professeur. Taona 2 sy 4 arivo tsika izao madamy Fanilo a. Dia ny roa sy ny ray raha tambatra dia manome 3. Mariky ny ray zanaka sy ny fanamasina. Izany hoe taona tsara sy mety indrindra iadina amin'ny fanaratsy zany io taona io e. Iadina hoe? Ka tsy vitanao rery nefa zany fa mila olona roa ianao nampy anao iady aminy mba ho feno 3 nareo. Nefa olona roa manam-pinoana sy manao ny marina ny ilaina. Ho hitanao ireo olon'ireo rehefa tena vonona ianao madamy Fanilo. Tena tsy azoko professeur Duval. Fa za ahoana ny iady aminy? Aza manontany ianao hoe ahoana no ianao no iady aminy na hoe efa voatondromelo e. Iady aminy ianao no izy fanaharatsy mandripaka no antony, fa tsy hoe amaly faty ny zanakao akory. Esory ao an-tsainao mihitsy aloha ny resaka valifaty, fa raha zany dia tsy haharesy azy mihitsy ianao ary ianao indray aza no mety ho fatiny anie. Tsy mazoto amin'izany e ka miala tsiny professeur, tsy afaka anao an'izany. Tsy afaka mandà nefa ianao madamy Fanilo. Ary tsaro fa namono ny zanakao anie io fanaratsy io e. Ary mbola hamono olona be dia be. Na dia hoe ny famonjenao ny ain'ireo aza, anafonana ny asan'ny ratsy. Zava-dehibe nge zany madamy Fanilo e. Ka ataoko ahoana ny fiady amin'izany professeur? Zany izy hoe fanako. Ka hamono olona 5 hafa io fanaratsy io manomboko izao. Dia haka endrika olona 5 samy hafa sy anarana 5 samy hafa. Zany hoe tsy fanahy fotsiny no iady aminao fa hisalotra nofo izy ary hitondra anarana ihany koa, anaran'olombelona. Dia amin'ny fomba ahoana no ahafantarako azy sy ahitako azy nefa e? Ho fantatrao izy ary tsy maintsy ho fantatrao. Any Antananarivo any izy amin'izao fotoana izao. Any no ahitanao azy. Any koa no ahitanao ireo olona roa anampy anao ireo. Tsy maintsy ainga andeha any ianao ary ataovy be dia be fotsiny ny finoana dia tany mafy ny fahamarinany. Nanananao daholo anie izany rehetra izany teo amin'ny fahatany rano sy ny fahazazanao madamy Fanilo. Efa maty nanomboka teo amin'ny nahafatesan'ny zanako lahy tokana finoko professeur. Maty e? Kiva? Azo velominy zany e. Mangatan'Andriamanitra mba hamerenany aminao indray ny finoanao sy ireo toetra tsara rehetra nanananao fahiny, satria ny hahafaty an'izany finoanao zany mihitsy sy ny ankalanao ny anaran'Andriamanitra no antony naminao n'ilay fanaratsy ny zanakao e. Aza atao izay hatateraka ny tanjona kendreny. Fetsy ny devoly e. Danger eo anatrehany ny mpivavaka mino sy manao marina ary cible ianao. Asa professeur. To sarotra zany.
nefa fantatro fa noho io fanahy ratsy ho teo ela velona indray dia ankizy tanora daholo no aripany ary tsy ho fatontsony izy raha vita ny famonoana an'ireo olona dimy sisy ireo raha tsy tonga indray ny farany. Ny farandro izay no tianao lazay. Izay indrindra ka ny farandro. Jesosy Kristy irery sisa no afaka andresy azy amin'izay fotoana izay. Tsisy olona afaka andresy azy tsony raha feno ny isa eniny. Tadidio fa mampiasa ny taremarika 666 sy ny fomba ny devoly rehetra io fanahy ratsy io ary manana ny heriny sy ny hafetsena izy. Ka zao ny vaninandro mety madama Fanilo. Zao taona dia avintsika izao mihitsiny. Fa dia fanahy inona loatra izany profesera? Fanahy avy aiza? Avy any amin'ny elo ve? Fidy Satana na zanakavavon'ny Satana. Zay no itson'olona azy tany ampitan-dranomasina nisy azy tany. Satria avy any izy? Avy any izy ny tonga eto. Noho ny abetsaka ny von'olona, ny savy, ny ody ratsy ho dia 500 taona izay no nahafatesan'io fanahy io tany. 500 taona? 500 taona. Lehilahy anankiray mpamoangatra izay taranany any. Taranany 420 no namoa io fanahy ratsy razambeny io. Judas no anaran'io lehilahy io. Judas. Ary mbola any izy izao. Mbola velona any ampitany. Nofoaziny indray mba andripakolona ilay fanahy amin'izao vaninandro faran'izao e. Fa ilay fanahy iza marina? Fanahy izy io e, mazava loatra. Mpamosavy be nikuizina tany amin'ny toerana nisy azy tany taloha. Sady lian-drà izy. Ary ademonina no anarany. Avy amin'ny hoe démon. Radio Dambosco. Tanam-pisanao tany anga i Alex? Aninona moa izy? Ka tsy nianatra indraiky izy anikeo e. Tonga teo dia niny tady azy. Zay ny zanakao zaiko. Ajanony izy rehefa tsy mazoto intsony fa sao dia hivadika zavatra afaka. Ahoana no ajanoko tsy nianatra ny zanako e. Efa nalabaka amin'ny tenga izy. Eny e, rehefa tsy mazoto intsony izy. Tsy efa fambara ratsy ve izany? Mivanga-bao. Enao koa no tena tsy mahafeny zanakoko. Zahay le manometsiny zay a. Za ve say ianao e? Za tsy mipetraka trano sahirana amin'ny asako ariko. Fa za nga tsy miasa fa ianao rery miasa e. Ianao ne manana temps libre kokoa e. Sady ianao no reny tompona andraikitra voalohany amin'ny fitaizana. Tokony resahanao izy fanakalozanao hevitra atao trano ato. Ahafantarana izay tena toetra iny. Zay ka. Tsy andraiko za samy rery zany e. Enao koa ray manana didy. Ianareo samy lehilahy zange ny tokony hoe fankafantatra sy resaka kokoa e. Sady aminao izy angamba no mety hanambara zavatra bebe kokoa noho ny aty amiko. Ka tsy hitako izay atao amin'izany e. Izao ihany, ajanona izy rehefa tsy mety. Za zay efa 120 taona inko. Ijanona dia anao inona fotsiny ato? Ka hoe janonako. Hita vandra areny ray aman-dreny fotsiny. Tsy misy afa-tsy ny manohy fianarana ihany lova tsara indrindra e. Tena zarinao ratsy mihitsy izy iny e. Manara-po. Aiza rakaka vidina daholo izay tiany rehetrako. Kiraro hoe telefony skotera. De zay ataonao any fa tsy marary ny andohako. Teneno izy rehefa tonga eo. Tsy maintsy mianatra iny e. Tsy mba hoe afaka baka kory farafaratsiny ahay. Alex, ianao variana loatra amin'ny Facebook. Taiza ianao tsy mianatra ankeo? Ataonao inona izany e? Manoatra koa no ianao no olo tiako. Izy azako tsy manontany ahany izany. Ka izy angamo miara-mianatra aminao ato ka hita hoe manao tsidipahatra matetika ny sekoly ianao e. Aza mifanreborebo rangahy. Dia inona indray izany zao ny excuse-nao amin'ny tale? Zay ataoko any tsisy idiranao e. Za tena nilaza aminao fa potiky ny Jean-Luc iny fiainanao. Dia izy fantatro loatra ny toetrany. Na mandratsy toy ireny tsy mba tsara irany. Jean-Luc, Nadia. Fa iza ny tokony irahako, ianao. Za tsy miteny hoe za. Aza be frapo ah. Eno tsy miteny hoe za nge za e. Fa mba ankizy mendrika e. Se rehefa nandamy fitiavaka anao dia nipetraha. Tsisy idiranao ny fiainako. Fitiavanamana ny antony tenenako anao an'izany. Ka za tsy mila fitiavanamana. Fitiavana olo tiana mitadaviko taminao nefa nitsipahanao zany. Efa niteny taminao fa tsy afaka ampiaraka ny fianarako amin'ny fiainam-pitiavako. Ay, dia samy mandeha amin'ny lalany. Raha ohatra anao zao koa nge sipa tsy dia ao amin'ny lelako azy loatra. Jereo tsara.
takitaka zao ny sipa-tadiaviko, sipa maharaka tsara ohatr' zao na endrika na bika narina dia reny aza mbola tsy mampalahelo te hiketsaka ny zafoana ve no andaninao ny andro tokony anaranao? Sipa vazanga io e. Eny efa tena seraiko mihitsy ary tsy amelako raha tsy azoko. Jereo. Andriamanitro, de sanao ve manamparitaka sary mamofa toy izao atao amin'ny internet? Ka nahoana moa? Nga moa za ratsy bandy bôgôsy ange ahy. Izany sipa tsy tara zany hoe Alexa mitady ny tena raitra. Ary tsy za rery nge ny manao an'izoko. Amerina n'ity bokinao ty ny tadiavako anao de veloma ianao fa laza. Vai akijeny kely a, tena tsy mitovy ny vaninandro ainatsika. Misy retara be ny ianao. Mbola ho tsaronao zany tenao zany ray androany e. Sure. Maman? Midiry ianao e. Tena kisitina be maman zany. Tena sermonina indray ty marina. Miala mijeny ary ampianarana de miditra amin'ny maman indray atao rano. Fa taiza ianao nytao hoe tsy nianatra ny keo maraina e. Tonga teto Jenny tady ianao. Eny mbola naka an'le boky tany amin'ny Jean-Luc fa tsy naveriny. Natovrany tany ampianarana mantsy le izy. I Alexa, tsy tiako mihitsy ny anapatapahanao amin'izao klasy d'examen zao a. Analabaka ane ianao e. Ohatrany manapaka matetika. Ka tsy fidiny ange izy ry maman e. Atao tranato a, zay ilainao rehetrarehetra angamba mbola tsy nandasa izy papa. Vanessa zokinao zao a, matoa lasa ny andafito iny a, de nifofotra mafy tamin'ny fianarana izy. Ok re maman, aza matahotra ianao fa hianatra be. Raha misy zavatra tianao resana, lazao fa vonina iaino a, ary vonina ny anoro hevitra. Afaka mandray papahatony namana koa nge ianao fa tsy hoe ray fotsiny. Raha izy no manavanana anao kokoa no miresaka aminy a, tsy maninona. Eny e. Miala tsiny ary maman fa tsy arako mihitsy ny zavatra kandraniko. Misaotra amin'ny fitenenany. Iresaka amin'ny papa zany. Zay zany fa mahazo miakatra ianao e. Ny fianarana eo ihany fa ny baniko manana ny reviny ary tsy mahasakana tsy anatanteraka azy zany. Désolé ry maman. Ty zany eto le nitadiaviko koa. Raha fidy manana Jean Alex. Raika amin'ny 20 taona hono ry ty. Tena ao tsara. Mianatra ao amin'ny lycée. Mpianatra lycée zany. Tena tsara kosa nety izy e. Tena mety amiko ty marina mafy. Tena ilaiko. Atovavy to inona hono zao atoirin'ny fony Radio Don Bosco. Fiodirana lava volo. De tsara bika. Ray metatra sy 10 eo zany ny refiny. De miendrika aziatika. Fa maranodranitrorona. Sia hoe vitatsika zany e. Aitsika manao azany. Aza matahotra ianao Jean Alexa. Mamiko loatra reto sarom-boridana alefanao reto. Misy ny taratasy ny fanako ka tsy ho ela de azo fahafapo ianao. Tonga koa ny fotoana ivako endrika am'izay ho lasa tanora de ho ela velona mandrakizay. Efa tonga demone.
Andriamanitro, taitra tampoka koa firy zao oro zao, ambombe 10 alina tsara mihitsy, dia mbola tsy tonga foana ve tolotra tafahoatra loatra ka isan'andro alina ihany fa androany tena tafahoatrako. Ohatra ny hafahafa mihitsy azy zany. Izay ngambo izy ka. Oritolotra, fa maninona ny alina loatra toy izao e? Tena efa misasaka ny alina. Ohatra, mamita asa manao siopla ny ahy e. Enina koa ary ty matatiatra anao? Ahoana moa any tsy ho taitra e? Na ny fieritreretana anao mody alina rerena amin'ny mangingina azy ve tsy ampitaintaina ahy e? Iza koa ary no hinana eny fa ianao koa. Dia matoki an'izany ariko. Tsy fantatrao izay tampoka mety hitranga. Hatramin'izay 5 volana ny asako izay zao naninona? Eno tsy maninona tokoa satria mbola tsy sendra azy ianao. Zao foana ny tsy tafandrimandry aminao etiko. Ary inona indray izao iny nentinao iny? Fiasana angalarina tao ampiasana indray. Izany ny antony idinao alina be toy izao amoaka an'ireny entana ireny. Mangina rangaha fa tsy efera miditra aminao koa zany a. Ahoana ny tsy hiditra e? Mandreraka. Tsy te hananana dapangalatra ary tsy afaka raha misy mahazo anao amin'izany. Izay ataon'io mpiasa rehetra ao ampiasana io dia atao daholo. Atao fa any amponja nefa ranao a. Le ty e. Za rangaha mba himemenona ohatran'izany a. Ohatrany hoe ny bandy tsy mahalala ny ataony. Raha mahafantatra ny ataonao ianao tsy hanao an'izao e. Ary za koa no mihinana zavatra halatra lava atao trano ato e. Dia aza mihinana? Manana ny herim-ponao koa ane ianao e. Ataoko anao miasa? Aleo sika samy tsikaraka ny kaliny atao trano raha izany ka. Zay no atao dia vita. Indray ritolotra. Izany ve mba valiteninao? Ohatra tsy zokinao vavy za ampivelanao azy zany. Samy efa lehibe ny isika izao e. Za 420 taona. Enao 420 taona. Ary samy manana ny fiainana e. Tapitra! Alohan'ny anomboantsika ny lesona tantara sy géographie dia manambahiny kely aloha tsika dia tiako présentena aminareo izy. Mantroa renao mademoiselle. Zanika tena zanak'anjely marina. Tena fanapirany ty. Izy namantsika vaovao dia hiditra ato amin'ny classe terminale A izy atao amintsika. Amin'izao fanombohan'ny 3 volana faharoa zao dia izy moa ny anarana atao ry mademoiselle. Atemia. Faly mandray anao ho isan'ny mpiara-mianatra aminao ato zahay. Dia ho mariky ny fandraisantsika azy dia homentsika tehaka kely izy ho solo ho fifandraisan-tanana. Tsy no akory Atemia fa gasy ihany izy. Gasy raisy reny saingy efa kambotony izy. So mahita somary manana endrika azy atika dia hoe sinoa io Mahazo toerana ary ianao mademoiselle Ademia dia andaontsika nomboka lesona. Ery amin'ny farany ranger faha-efatra ery angamba no misy place libre azafady Sotra tompoko. Anomboka ary tsika. Alex, tovariana be ianao zany Tsy variana ramsia. Tsy variana ramsia. Tena nalopo maso taty ihanyko le sipa ty tsiky be. Manofy ary avy. Dia miavy le tovavy nalasako hatramin'izay. Ateraka ihany nofinofiko. Fa maninona ary azany? Ohatra ny fanina tampoka teo fa misy inona. Telo nanompo maso sy nitsika tamiko le sipa atao an-dakilasy. Ary alasako mody andralasako eto mbavady eto fa ohatra ny tena mifandray mondana izany. Iny eny patamby. Mademoiselle Ademia.
Ay ve ianao e misy hitadavanao anga? Tsy zany fa saika anontany fotsiny aho hoe nanahoana ny fahitanao ny fianarana mpiara-mianatra sy ny sisy. Ay ve tsara ka mahafinaritra. Na dia voatapaka any fotsiny aho zany ny tonga teto dia hitako hoe tena mahafinaritra e. Sympatika be daholo ny ankizy. Zany Indrindra ny toanao izao. Misaotra ialeko saloha efa fantatro ka. Efa tapabolana tsy hiditra tato akory a dia efa fantatro ianao tovolahy. Miforoana ny fonao ny zavatra tadiavinao. Fantatro avokoa zany. So ihany aloha fa nisy antony zavatra sasany ao anaty internet tony. Mitarika ny andro tokony ireo tanora mifahaverezana. Misaotra ny teknôlôjia vaovao ihany aho fa ny herin'ny fanahin'ny aizina ray manontolo no mitsoka ny rivotry ny faharatsiana. Mba ely amin'ny alalan'ny fifandraisana sasany. Telina ny maro amin'izao fotoana izao ary dia voasarika daholo. Adiny tovariana be anao. Inona no eritreretinao to mitsika ianao zany? Ay azafady mieritreritra fa tena atamana ny anatrato e. Sady mieritreritra koa hoe ahoana ny fomba azoko an'ireo lesona rehetra taloha efa vita. Raha izay zany foana aza matahotra afaka mampindrana kay anao. Indray misaotra. Raha mba fantatrao mantsy fa tsy mila zeka esilesona akory ahy e. Ho gaga azy ianao fa afaka herinandro fotsiny ahy dia hiaky amin'izay mpampianatra fa zany mpianatra mahaindrindrato. Inona ny zavatra tsy haiko atao e. Rono ahy. Aiza ianao no mipetraka? Any Ankaizina. Any Ankaizina ho Ankaizina? Aiza moa zany totra mbola tsy henoko. Eny e mividy-pahalala tokoa aloha izy nefa maro ihany makanika. Zany ve? Ohatrany mba tiako hitako. Aza manahy fa mbola hoentiko any aloha indray andro any. Amin'ny fotoana andingananao ankoho no averanao mandrakizay sy andozanao ny tany. Edray to taky ny mangetaheta rasa ady aho zany marina mafy. Tena tonga dia obesy ty zipy ty. Misaotra anao ary vitako. Ialeko za koa ny ingety e. Efa mampiresaka an'ilay ady miasa ady Alexa. Izy koa misy toetra mihitsy. Tena banto manana aretina mihitsy. Ampalahelo. Fa ty ady miatilo. Afaka. Nandinika azy ihany atao am-pianarana fa ohatry misy zavatra tsy azo azoko zany aminy. Asa inona nga? Nefa izy dia tena itoerany atsara tarehy. Gaga. Félicitations mademoiselle Ademia. Ianao no nahazo moyenne ambony indrindra tao am-pianarana ary amin'ny taranja rehetra mihitsy zany. Tsara fa tohizo. Misaotra Ramsea. Mbola tsy ampiseho zavatra mahagaga to aza Ramsea. Saingy tsy dia zany akory ny tanjoko fa zavatra fa mihitsiko. Radio Don Bosco. Ademia. Ay ve no tika olona toye be toy izany manam-pahaizana. Zany ve? To za indray raha mila fanampiana aminao amin'ireo taranja sasany manahirana raha izao no isika. Ko maninona moa e afaka manampy anao tsara amin'izay rehetra ilainao. Fa hono ahoana izay? Oka ihany aloka. Ay ve no tika olona sarokenatra be toy izany ka tsy Alex. Nadia. Tsy napozinao tonga tinga. Fa taizanao maliny tsy tonga tamin'ilay fotoana amin'ny fanarahana. Ka tsy afaka e. Tsy afaka fa naninona fa rehefa olon-kafa dia afaka. Inona koa no tianao lazainy Asa
masoko mihitsy izao mahita vao mino a so heverinao fa tsy fantatro daholo ny zavatra nataonao. Mandeha any ianao mandeha any rona dia fa aza milady aty amiko ty a. Hay eny ary fankahitsika so de heverinao fa mitovy amin'ny sipahafazonao petrapetraka ireny ary a ataoko fantatro tsara hoe izy na dia. Zay ataonao any rangahy tsy bilemy mamiko zany a. Andao mety a. Fa iza koa iny? Sipa mitapitapy tsy mahalala tsy tiana. Tezitra be le tovavy marina mafy. Ohatry reny andatsa baratry reny fijeriny a. Ohatry manelingelina ny saiko ny mieritreritra azy a. Andrasy fa ho hitako ny anaovana azy. Aza atao mampiasa ny sainao zany ry mety a. Fa ianao atadodongo zatra miantso amin'izany hoe medy zany. Fa tsy tianao nga? Tiako ka, ohatran'ny mahafinaritra ihany. Fa hono e. Rovina aloha no any aminareo e. Be dia be mantsy ny lesona tsy azoko indrindra moa fizika. Aleo raha-pitsy manome valiteny anao e, tsy maninona? Tsy maninona ary. Mbola tsy tonga fotoana. Mbola miandry datytsika fa aza maky ianao e. Iza koa ary tia miantso ty. Allo? Nadia? Aleko sa ihany e. Fa ahoana? Fa inona indray mbola hitsoinao anahy? Tsy efa ampy akory reny vavanao reny? Hitanao eo valy fatoko. Aza de sarom-po manananaka toy io moa aty a. Manananaka nga mibetsaka any. Fa inona tatavanao ahy? To mandrebireby amin'ny andro alina fotsiny. Mifona re ahy. Esy. Zany enako ty anao. Gaga mantsy raha ianao ny asaraka. Ka hono e. Raisinao ve mifonako sa? Tsy ilaiko sony aloha ianao miaraka amin'ny sipa sy nolany mofo iny e. Na ny mijery azy aza marikoriko a. Fa za nga miaraka amin'iny e. Mpiara-mianatra fotsiny izay. So de verinao fa paiso ary a? Tena marina anie zany e. Na ny fanoroko aza mbola tsy nataonay akory. Fa tsy maintsy mbola ho avy zany. Haiko tsara nge fiainganao ry Alex e. Tsisy an'izany ho a. Ary manina koa fenao no ohatry ny hafahafa ohatry zany? Hafahafa maninona e? Tsy haiko a. Ohatry ny hafahafa fotsiny. Ka mamela avy aloha ianao e. Zany mbola tianao ry Nadia e. Mila pirofo a. Tsy maninona fa azoko menanao zao de zao zany pirofo zany. Midiny ianao fa miandry ato ivelana ato. Eto ambodin'le voninkazo telo miova ato Tsimotranona reny sady misy surprise. Ao Tsimotranonay? Eny ary, ho avy a. Tena mampime koa zany raha bandy a. Alexa? Alex? Dry, fa iza koa zay hoe ao Tsimotranao e. Alexa? Iny eny fa taminy endroky. Aho hoe hafahafa hono ny feoako. Raha mba fantatrao mantsy ry kala kely a. Tsy Alexa velivela ingeny ny antsoanao teo e. Ary na feo aniza na feo anina haiko daholo e. Ty ahy e. Miodina va ty ambadiky ny voninkazo aty. Fa maninona koa ny aty e. Ary ohatrany Dry. Ary fa iza koa ty vaviandry ty. Fa inona nataonao rany eny a? Tanànan'olona nge aty e. Za lesin'olona ny mofo e. Le maharikoriko anao. Jereo. Andriamanitro, tia lava ny ohany. Oaize, iny le surprise de matesany. Vonjeo! Vita soma tsara. Tafatsatoko tsara eo amin'ny tenda ny oako enina lava sy maranitra tsara. Mijinnika tsara ny raha. Fa mbola tsy fotoana isotroko azany aloha zao ko. Ty aleo aloha andeha sao de misy mahita etiko. Veloma. Radio Don Bosco. Ary taizandray Alex ty ny tarabe vao niditra tato am-pianarana ankeo? Mbola nampanatsy ny polisy tany amin'ny birao ako.
Pôlisy? Fa nisy inona? Maty inge na dia ay. Maty? Fa naninona? Tsy haiko Eugenia. Maty nisy namono alina tao Tsimotranony. Andrekakio. Jean-Luc moa manizingizina be fa hoe izaho niaraka taminy. Eny na dia niantso alina tamin'ny valo. Dia voaterina kankio ireo ray aman-dreniko nanamarina fefa tao an-trano efa ela tamin'izany amin'ny valo alina izany. Tena aloza koa izany ke. Mety olam-pamaky-trano ave sa inona? Dia tsy fantatra intsony ry Eugenia. Nga moa nisy ninina very tao an-trano e. Inona fotsiny izany? Ka mbola mikaroko amin'ny pôlisy. Ny fomba nahafatesany azy nge hafahafa. Fa ahoana? Ohatrany hoe nitsatohana vy enina teo amin'ny tendany. Ary lany raha tanteraka izy nandritra ny alina tontolo iny. Ndrekakio. Efa maraina tany dimy vao nisy nahita. Tena mampalahelo koa izany ke. Soa aloha efa nazavany tamin'iny. Raha tsy izany koa saika voaroro tany a. Radio Don Bosco. Dia ohatr'izao foana izany amin'ny fiainana Amenada eto an-trano eto raha izany. Samy maka ho azy dia samy mikepoka ny azony. Ohatrany tsy eken'ny saiko izany ka. Tolotra! Misy ambina laoka ty raha hoaninao. Oka izao. Tolotra! Fa maninona ianao manao toy izany? Maninona miavonavina? Ohatran'ireny hoe olona mpifahavalo ireny tsika. Ka ianao anie tsy tia nanana tampangalatra ka inona indray ary? Ka toetra ratsy azo ovany izany. Taloha fony fahavelon'ny dada sy neny anga ianao nanao ohatran'izao. Ka maninona miova toy izao e? Mafy ny fiainana zao e. Aza ny fiainana mafy nataonao fialatsiny. Mizaka an'izany dolony iny rehetra e. Ianao tsy maharitra ny fanangolongolen'ireo namanao ireo. Marivo salosana. Eny e. Zay filazanao azy tsy maninona. Mba eritreretra nge raha misy fahatratrarana anao amin'izany. Dia efa izay izany ko. Vitan'izany nga, tro tsy miraika koa ianao miteny an'izany e. Ary tianao mody alina ity koa. Radio Don Bosco. Jereo zao ty gazety ty. Jereo nge ty e. Maninona? Jereo io fa tovovavy kely vao 20 taona nisy namonina tsy ravina. Izany aza tao an-tanànany ihany fa tsy tany ivelany. Tao tokotaniny. Tsisy nahita akory ny havany raha tsy maraina. Ny azy izany efa andro miditra. Andro miditra? Fa misangilosa fa voatsindrosindro ny vinenina teo amin'ny tendany ingeny nahafatany io zazavavy io e. Midika izany fa misy adalam-pamoan'olona atahorana amin'ireny andry. Eny andeha hidasy aloha ny bandy fa reraka izany. Eritreretra ihany aloha fa sao dia mba misy marina ihany ny teneniko e. Eny e. Manana didy aminao zandroko a. Sady tsisy afa-tsika Amenada rery nge sisy e. Afaka makany amiko amin'izay ianao raha ho any amiko? Marina ve? Ahoana? Amin'ny sabotsy, mety aminao? Sabotsy izao ve? Sabotsy 24 janvier izao e. Ny hariva nefa, maraina mbola tsy eo. Tsy olan'izany e. Raha tsy tafody ianao dia ahoana? Izany hoe tafandry ihany e. Tsy maninona? Tena raitra ty marina. Naika tsy nangataka ty zipy. Tonga ny fotoana ry Alexa. Tsy maintsy tanterako amin'izay ny planiko rehetra. Farany andikananao ny varavaran'ity sekoly ty androany. Ka ahoany? Tsy maninona fa mila excuse maro-potitra fotsiny aho omena amin'ny papa sy maman. Andraso ary fa amboarintsika ny excuse e. Lasa hoe nahazo invitation amin'ny anniversaire namanao ianao. Dia aizany. Meko anao rapitso ny invitation e. Ho hitanao eo fa ho resy lahatra ry zareo. Eny ary. Dia izao a. Ty ny plan amin'ny lalana lehanao dia andrasanao eto amin'ity toeran'ity a. Hitanao. Amin'ny 5 sasany a tsy diso amin'io sabotsy arivo io. Ay. Somary mangingina ihany le toerana fa tsisy maninona akory ihany e. Tsy maintsy tonga makanao eo a amin'ny 5 sasany. Raikitra ve? Raikitra izany.
Allô? Za ihany professeur Duval. Radio Don Bosco. Namaky gazety ve ianao? Momba ilay tovovavy maty teo an-tokotaniny. Demonina nanao an'iny. Roa amban'ny zanako izany izay matiny. Tsy ao anaty programma n'iny ka. Fa ahoana? Tsy haiko hoe mety hoe olona nanelingelona na nanimbatsimbana sotsiny angamba. Zany hoe olona manodidina n'iny tovovavy iny zany nitadiavina fa iny izay ilay tena izy zany. Fa nahoana nataonao hoe tsy izy iny? Satria tsy ao mihitsy na ny andro na ny ora na ny fotoany. Tsy mitombona le taremarika 666 fa tsy maintsy isy zavatra ataony ato fa ona aiza ianao zao ka? Zaho zao mbola tia tanàna fa faran'ny volana janvier any eo vao miafatrako. De aza ela fa miankina aminao nge nisy ny aina maro na vitso latsaka e. Tsy maintsy mio manara-panasy ara-tsaina fa tsy zavatra moramora izany. Avy eo mbola ikontakta an'ilay namako any Antananarivo fa manana trano azo ampindramina izy dia hofaiko. Eny ary raha misy zavatra ilanao dia aza misalasala miantso e. Eny e. Bonne chance. Misaotra. Papa sy maman. Tsy zany fa monjy réception amin'ny anniversaire ny namako aho amin'ny sabotsy hariva dia tsy tafody raha tsy lahady maraina. Fa namanao izy zany Iady miano anarany. Mpiara-mianatra amiko ry izy. Ndrasonge tiany invitation. Io tovovavy io nge manampy amin'ny manao révision na azaoko noty tsara tato reny. Fa sinoa nga izy zany sa mety izy gasy any izy ka. Raha mahafantatra mantsy ry maman fa le tovovavy nofinofiko. Dia any aninony any Ambohimangankely. Mandana letsy rehefa miroatra an'izay indray nge tsy maninony fa zao tandrotandrema fotsiny fa reny nahazo any nadiako. Any ange akizy fotsiny fety be no any. mody maraindrana ihany ny alahady Ok maman. Radio Don Bosco. Ty zany le toerana natorony mety tena mangina tokoa. Dia aty alavitra be aty ve zany izy mipetraka reny mandeha mianatra isan'andro reny mahazoto kosaka sady amin'izay indray mahay. Amin'ny firy moa zao? Amin'ny 5:10. Mbola misy 10 minitra zany. Ary aloha asiana fipetrahany eto ambody azy eto sady fokasigara kely. Mpino sasany aiza ry izy? Iny eny fatanika manja mihitsy na amity sipity. Io efa tonga ny anao lahy tsara loatra. Ady mia Manahoana? Efa ela angano teto zato izy? 10 minitra angamba ka. Ay ve andao ary sika fa aiza mbola lavitra nga? Mandeha tongotra kely atsasakadiny fotsiny dia tonga fa tsy lavitra ka. Tsy manina na adiny ray aza miaraka aminao Radio Don Bosco. Nanahoana? Tsisy olana tany an-tranonareo? Tsy nisy ka. Tonga tena maika ry zareo nahita an'le invitation foply iny. Ka tsy ela dia anenina ry zareo namelanao andeha satria ino ny farafahitan'ny zanany nahatokana ary ianao koa tsy ela dia hitomany. Mbola aiza nefa no azo antony ankizy madily tony Tonga sika. Io ny tranoko. Ndray io trano be io ve?
De anao rery ve no mipetraka ao? Za rery ka. Sasiny de voly le jiona ray manontolo miaraka amiko atoaly zany le kely tia. Amin'ny enina ve zao? Amin'ny enina zao. Mandrosoa. Mipetrapetraha aloha fa tazava mpisotrosotroanao Fa nga tsy misy jiro ny to maizimaizina be ato zany e. Azotsika piretina ka. Zay? Zay ahy. Fa jiro hafahafa ohatran'ny hoe azavana avy amin'ny afo ty izy ka. Mena manopy mavo. Ka tsy fantatrao ve fa akaizina ny laran'ny toerany tiry le kely a. Tsy misy azavany zany ato. Fa ny vamaso fotsiny no hitanao eo. Ary andraso am'izay fa osoka an'le verany fanadonoana. Fa maninona ary ahy zany? Nona nga ianao? Tsy nona ka. Ohatrany manofinofy hafahafa zany ary mety ah. Ka nofinofy angezo verantsika izao sa tsy zatra misotro kosa? Zatra ihany andraindray sady kely tonga le zavatra nomenao ateo tokony tsy hamamo ao fa asa. Ka zava-pisotro namboariko manokana indry le kely tia. Iny le atao hoe filtre magique. Zay ny anarany raha tsy fantatrao. Ka aleo ary omeko sakafo aloha ianao de matory raha te atory. Ohatrany hoe misy zavatra tokony ataontsika nge. Mitondra kahie. Aleo aloha rehefa veo fa matory. Eny ary. Sady mavesatra be masoko. Tsisy ilana ho aza fianarana tsony zao ry Alexa. Ianao nga moa hianatra tsony Ka io ary hoanina sakafo Fa iny ty sakafo menao aty trondro. Ohatrany maditidity zany. Amalina io hoditra amalina. Hany fa tsara Ay ve. Ka raha ilazako ary zao ianao fa sahoana sy tanalahy. Miaraka amin'ny atodina mena rano io de tena ho gaga angamby ianao. Ka mazotomana ary? Misaotra. Ary aiza zany to maizina be. Iny fa mirehitra ny jiro ka. Fa tranon'izy ty misy aty Oka, zay vo tadidiko. Ademia. Fanakay zary. Riny zany zavatra ohatrany monimony zany. Andriamanitro. Lozy ty. Ramanavy. Feno ramanavy eran-trano. Fa avaiza reto vonjeo misy zavatra mandadiko ny eran-trano. Lozy ty marina. Bibilava be dehibe reto. Tamin'ny miakatra ty ampandrina. Vonjeo Ademia, aiza ianao
Zany ny ainako tanao. Ariza koa misamy zany. Andriamanitro, fa misinona re ato hoe matahotra. Oay, nisy misioka. Lasa daholo le biby teo. Nanjavona. Aleo hiala eto ka. Radio Don Bosco. Totsika de miala. Radio Don Bosco. Zarery no ato. Raiza raha ny varavarana. Tsy hitakoa ny varavarana. Nanjavona. Loza marina. Vao hidy ato zany. Fa inona dikan'izao Alex? Demia. Alex? Fa aiza ianao zany Ty afaza matahatra fa oay, izako ty raha matoby ety. Za re no Ademia na Ademonina no marimarina kokoa. Sy ahoery tovolahy Tonga fotoana tovolahy nahita tovavy nofonofonao ianao zao. Za koa zany moa zany tena nahita ny olona nitadiavako. 10 taona zay nitadiavako anao. 10 taona. Manina tsara. Ka nievitra ianao fa tovavy kely niaraka taminao hatram'izay. Sangeninao ve zany Andriamanitro. Lozy ty. Ka naniry sy nitady ianao ka sendra loza ka. Za kosa nanao fanovamaso de nampiasa ny fahaizako rehetra mba hatateraka ny programako. Raha tianao fantatra de mila raha mba ho velona. Tsy aza manatona ianao aleo andeha. Andeha hony ho aiza nefy Zay no amin'ny 12 alina. Azonao zany, zay le orana andrasa. Andriamanitro, ty halavany io any. Ty halavany vanginy. Masony koa ny vonjeo matesy. Atoandro ny andro. Tsy de tara fiangonana eto ka. Ora matoty misy mesazy tonga nge amin'ny findainao io Henoko Amin'ny raisina. Ndasy ay, i Vanessa ty mandefa SMS ty. Ndasy bonjour, misy entana nalefako any. Azonareo alaina raha ampitso. Misy akanjo papa, de peignoir sy chemise, ary blouson ho an'i Alex. Mianatra tsara ve izy? Velome, bisous. Vanessa tsy manadino anareo ty dago. Indry de mahatsiaro foana tokoa le zanako. Sareva manahoana izy any Andraso fa valiko ty mesazy ty ka. Alexa koa de tsy maintsy mahazo aminy foana matetika. Tsy niriny zandriny io ny hitako. Faiza tokoa aloha ty izy Nasaiko tonga maraina nge izy androany. Jereo fa efa mifito maira nge zao Henao tiako. Iny ve ho tonga maraina io fa mba alesaka zany Alexa tafaraka amin'ny tanora namany foana. De za aloha de andeha hiomana hivavaka aloha fa miditra amin'ny sirika. Hoatray marina. Fa rehefa ho amin'ny 12 taona ty mbola tsy tonga ihany kosa ve le zalahy iny da fa ohatra indray kosa ka andraso mihitsy aloha antsoko. Fa misy inone
ka tsy mbola ao foana ny Alexa. Amin'izao ve? Fa manina ny tsatsony? Navina tsy mandray telefonina ny anaoko. Zany ve? Tena mamono telefonina mihitsy ny adaly. Izay anie re tsy tiako rehefa mba homena fahafahana kely izy. Ataoko mahita iny raha tonga eo. Vita. Manomboka amin'izao zany de endrika hafa indray no nisehoko. Anarana hafa no entiko, ary toerana hafa no hipetrahako. De hitady an'le olona fahatelo hafa indray aho, hanitatra ny taom-pahavelomako. Rasy aina, rasy aina. Radio Don Bosco. Maninona ary aho zany? Ohatra ny tsy azoko mihitsy ny haiko. Tao am-piangonana aza dia tsy nety loatra ny nataoko. Tsy nifantoka tsara tamin'ny fivavahana. Mivoza ny trano izany, midika fa mbola ao an-trano ao zany tolotra fa tsy nandehandeha toy ny fanaony isan-kalahady. Miala ny ranabavy. Aleo aloha feninainga ny reto vola vitina pisy reto sao dia hitaneo. Tato ato zao ohatra ny mba niova kely izy. Tsy mody alina intsony. Enga neka mba hitoy izany. Alexa, ohatra ny malahelo azy tampoka indray aho zany. Raha nanaiky ny fitiavany ve aho mety mba nampiova azy ny fiarahako taminy. Aza efa izy mbola revi-pe amin'ny ademia iny zao laitra hodina. Efa totony tadiavina izy iny ka aleo andehany. Sako tsy te hilaka voyage amin'ny sipa iny. Si bavafatsy. Oay, maneno zany findahako zany. Iza koa ary ty. Allo? Jenny? Eny tompoko. Fa izy ianao azafady Mamany Alex, Madame Saondra. Ay ve? Tsy fantatro fa azafady. Manao ana tompoko? Salama. Fa hono any aminao any anga i Alex? Fa hoana? Omaly tolakandro izy nefa niala teto hoe hamonjy reception amin'izany hoe anniversaire ny namany any am-pianarana zany. De mbola tsy tonga hatramin'izao. Namany? I Ademia. Fantatrao? Ademia? Ray klasy izay telo. Ay ve? Fa ianao izy zao? Antatra anay Fa ianao zany ty banaseny? Tena tsy fantatro mihitsy momba n'izany Mahagaga koa zany nefa de hoe tonga ny daholo ny ankizy rehetra. Fa izy ray tovavy iny no mipetraka I Ademia ve? Tsy fantatro. Zay roa vavy koa nge tsy de hoe mifandray loatra Zany ve? Ie, sady izy koa vao aingana niditra ny anatra tao aminay tao. Tsisy ray volana akory izay. Zay ihany koa nitsoka anao fa azafady na nelingelina. Tsy maninona ka. Fa hono maninona raha tsony izy sa? Efa natsoina fa tsy mamaly tsy misaonina akory ary. Zay fa veloma Jenia. Veloma tompoko. Anniversaire ny Ademia hono. Ankizy rehetra izao koa ny tany. De mahavatra mandainga mihitsy ve Alexa elana mandrany amin'ny sipiny. Sa tena marina ve zany fa zany tsy mahalala Aza, ty mama no mampalahelo aka. Taina be.
seza tena mitaitaina azy zany na ankizy Alexa. Angina raha matoty fa mitovy ihany nitsika izao hoe na izaho koa zany mitebiteby mihitsy ko. Impiry izy zay natsona tsy mamaly mihitsy. Ka aiza moa no alalanao raha very ny finday ny ohatra. De tsy halala iantso amin'ny taxi foana ve fa mampitebiteby toy izao e. So de mba tokony ilazany amin'ny polisy ary sika. So sanatry nanao accident hany. Andaso aloha e. Aleo aloha ry namany rehetra aloha no tokony anontahina. Radio Don Bosco. Amin'izao alahady alina zao ve? Ko nahoana re? Antsoe aloha Jenny ahafantarana ny numéroany na ny tranon'ireo mpiara-mianatra sasan'ireo e. Mety misy mahita ny tranon'ilay Ademia ny ray amin'ny zareo ko. Tena very zanako e, maty any angambany. Aza mirehetrarehetra hoe samondra. Fa nakay zare. Ka ianao zay namany rehetra nanontaniana tsisy nahita azy, tsisy malala ny tany le Ademia. Tsisy tany amin'izany anniversaire zany akory. Taiza zao ny tany tsy voatetina hôpitaly na fianakaviana. Milamina aloha ianao e. Milamina ianao fa tsy avy tana ninina mihitsy zao. Mandehana aloha anao matory azafady. Aiza no atoriko amin'izao e. Ianao nga matafandromandry amin'izao fa tsy zaka. Rapitso marainy tsika manatina manam-pahefana fa rehefa mbola sy tonga izy de mandeha antsika rapitso e. Radio Don Bosco. Tena tsy tonga nianatra mihitsy Alexa. Na izy na Ademia tsy tonga. Na ny ankizy azy ty tao gagagaga. Fa ino ty mahavarina anareo sy mampitakoritsika anareo ao e? Fotoana fianarana ane zao e? Kilasy d'examen koa ane nareo reo e? Oay, reny tamin'ireny ray aman-dreniny Alexa. Anontany andramitsy angamba na hijery azy aty zao nahatongavany. Lesona vaovao no ataontsika androany a. Andrasikeo le aloha vetivety. Manahoana ianao ramose? Manahoana nareo tompoko? Ray aman-dreniny Alexa raha tsy diso aho. Eny tompoko. Fa azafady saika antany zay hoe tonga ao ve Alexa azafady? Tsy tonga izy. Zay indrindra zao no mahagaga hoe fananinina. Ka efa tamin'ny sabotsy tamin'ny telo angizy no niala tao an-trano e. Hoe hamonjy an'izany fanasana amin'ny anniversaire-ny mpiara-mianatra amin'izany ko. Ie, de mbola tsy nody hatramin'izao e. Izany. Anniversaire an'iza? Ka Ademia moa izy teo. Nitondra carte d'invitation tao an-trano mihitsy izy nasehony anayko. Ademia? Mba azonay anontaniana ve le Ademia azafady re? Eno a. Ka izy ara ne tsy tonga nianatra koa zao e. Tsy tonga? Io jereo. Andriamanitro. Zany. Efa omaly riva tontolo hatramin'ny alina zay zao no nitady amin'ny Alexa. Traiza no nitady azy fa nanontany andreo namany sasan'ireo tany an-trano koa azy. Fa hoe hamonjy réception any koa ny rano filazany. Andraso e. Nisy nahitany Alexa ve nareo rakizy? Ary Ademia? De izy avy nareo no tany amin'izany anniversaire ny Ademia zany? Mahagaga koa zany a. Andrasika le vetivety azafady. Misy dossier kely jereko vetivety aloha ato. Reto zao ny dossier any Ademia de tsy complet akoho le azy reto. Ka mboty raisy reny izy ary ahoana moa no ilazany fa fitsingerenany taonany tamin'ny sabotsy 24 janvier teo. Ny misoratra ato mantsy zao de hoe 31 février 1983 izy niteraka ko. Ndry 31 ahoana koa? Fa nga moa misy 31 volana février nga tsy 28 ihany.
Ary tsy nahatandrina nyty hatramin'izay a. Fa aiza ho any no mipetraka ito vavy io Ramose? Ny mipetraka? Ny adresy ato zao dia hoe Ankaizina. Ankaizina? Ie, tsisy lohatrano, tsisy distrika. Fa ahoana koa ary ty dosie ty? Azafady Ramose, aleo zay andeka. Monsieur Herbert prof d'histo géo ahy. Mbola be koa mantsy ny lalana alehanayko. Efa nanontany fianakaviana rehetra ve nefa nareo aloha? Ka tsisy efa nanontaniany e. Lehilahy lehibe iny mahagaga zany. Ka le ankizy koa any amin'izao mandreraka be Monsieur Herbert, anarany hoe lehibe fa finina indray. Zay ary fa mandram-peona re. Mifampita vaovao ihany raha misy vaza matahotra. Misaotra tompo, veloma ianao e. Mandram-peona indray. Allô? Professeur Duvalin ty. Aiza ho aiza ianao zao madame Fanilo? Anainga ho Antananarivo mihitsy aho io. Ay, ka mbola tsisy zavatra renao ve? Tsy maintsy nisy zavatra nitanga tamin'ny 14 janoary lasa teo iny nge. Fa ahoana professeur? Ka ny 2 sy ny 4 firy ary. Sisy. Ary tany amin'ny enina maraina tany na tamin'ny enina ariva na koa tamin'ny 12 alina 14 Zany ve? Eny. Jereo fa tsy maintsy andriva avao tsika e. Zay zany vao tena izy. Zay vao tena le olona tadiaviny. Roa zany zay zao no maty mbany nasolo zanakao a. De mbola hitady olona efatra izy. Fa voarainao ve aloha le kolina lefako iny e? Eo ampamoana azy mihitsy aho zao. De misy colis ao fa jereo. Rojo volafotsy zay le izy. Hitanao ve? Ie, ty hitako ty. De misy sarina triangle eo aminy a. Mariky ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina io. Zany hoe Trinité masina. De misy lacroix kely ary ohatran'ny lohalefina kely midina ambany eo. Tonga de anao ve ary azy esorina eny aminao mihitsy iny a. Eny professeur. Fa hono a? Enao mo mahay mitana basy? Ohatran'ny nandehan'izay aho mantsy. Radio Don Bosco. Ie, mahay ihany a. Officier de marine ange le vadiko iny e. Vao telo taona nasolo zanako iny maty izy. Nampianaran'ny tifitra mba hoe ahafahako miaro tena raha misy ny tampoka ka tsy eo izy. Kanjo mo ty fahavalona nafika sy namono anjanako tsy olombelona mety maty amin'ny basy akory fa fanaratsy azo vonoana. Azo vonoana ka? Jereo fa misy revolver ao ambanin'le rojo. Mifono manokana miaraka amin'le bala volafotsy 12 isa le izy. Bala volafotsy? Zay ihany mahafaty azy, volafotsy. Na mampanjavona azy sy mampiverina azy amin'ny vovoky ny fahafatesana indray. Zay ngamba marimarina kokoa ho any amin'ny elo tanteraka amin'izay. Satria olona efa maty ange ademonina no nitoeran'ny fanahiny devoly lejiona maromaro no izy hoe zanaky ny eziny. Tena loza mihitsy. De ahoana moa zany ny fomba lalako azy e? Ho tarihan'ny fanahy fotsiny ianao alala azy fa aza matahotra. Ary alalan'ireo olona roa anampy anao reo koa. De hitanao koa ve le vola tao anaty colis? Ie, misaotra. Ino moa zany mba fandraisana anjara keliko amin'ny fresin'ny dépense ilainao e. De zao koa manatony ianao preta zay fantatrao a. De mangatara atao betsaka mihitsy. Atao ahoana io? Fafinao aminy ka. Fa tandrema nefa tsy mahafaty azy iny. Mampiena ny heriny fotsiny sy mampihemotra azy. De afafazo amin'ny toerana misy anao koa fa ilainao daholo zany rehetrarehetra zany. Eny ary. Ny farany a. Ary ny tena hoe zava-dehibe moa zany de ny vavaka e. Efa vitanao ve le vavaka 7 andro nasaika nataonao? Le nevenina? Ie, efa vita. Ary le fifadikanana 7 andro? Efa vita koa. Tena enjana iny a. Eny e. Fa tsy maintsy nataoko. Tena nilaina iny ka. Ary fantatro fa ho vitanao e. Tady dio fa misy fanahy ratsy tsy resinao mihitsy raha tsy mifady anina ianao. Fiadiana mahery io. De zao e, raha vao tonga any Antananarivo ianao a, assure ve ny famantarana andronao isaky ny amin'ny 12 alina. Fa ahoana? Miarina ianao de mandoalika amin'ny vavaka e. Mitodika ametsinanana raha azo atao. Eo no raha mety indrindra raha hoe vavaka. Eo mamaton'alina zany.
tonga de mivantana any amin'Andriamanitra iny ary ery ilainao koa zany eny professeur miaraka amin'ny finoana be dehibe a de ataovy mahery vaika tsara ny vavaka ataovy ambony tsara koa ny moral de diovy tsara ny foe ok professeur misaotra betsaka de velomy ianao mandra-peo nare azadiny ny mampita vaovao a eny tompoko Andriamanitra ny ombanao fa inona koa ty gazety tangorolan'olona ty tovolahy ray novonoina tamin'ny fomba mahatsiravina Andriamanitra tsy izy aleo mba hividy anankiray aho e ty mba hanovy amin'ity azafady misaotra tompoko pejy faharoa aiza tsy eto hitan'ny olona teo amoron-drano tao ny fatana tovolahy ray ho malomaraina tamin'ny fito toy izao ny mombamomba azy tovolahy ray sahabo eo amin'ny 2 na 12 taona eo mirehefa 2 metatra sy 20 zarazara maranodranitra tsobolo manao kavina volamena eo amin'ny sofiny havia manao blouson cuir mainty lobaka beige ary pataloha jean mocassin mainty feno diana rangotra ny endriny sy ny tratrany izay tena lalina ihany ary toy ny notsatoana zava-maranitra enina teo amin'ny tendany rapa sy lanitra tanteraka ilay tovolahy izay no heverina efa maty efa 2 andro izay ka ny fofona ny nanintona ny olona sendra nandalo teo akaikiny teo fa ny sarona bozaka ilay razana efa ny amin'ny morika ny razana amin'izao ka engavena izay olona sendra mahalala azy anatony eny marina fa tsisy ninona ahafantarana azy tany aminy afa-tsy peratra volamena chevalet iray lehibe teo amin'ny rantsany havanana izay misy litera RGA dray tena mampalahelo ary mitovy tamin'ilay tovovavy teo tokotany mihitsy ankely namonina nyity tovolahy ty izany izany hoe le nadia tsisy dia andrangotra fotsiny fa lany ra ihany koa izy midika fa izany fa olona ra ihany namono azy toa ohatra ny ampitahotra ny ody ariva raha zao ka okizay hoa tsisy azo atao fiany le zanako lahatokany le vadipay radio Dombosco tsia fa nahoany ialeksa saondra mba maiza no mampio ny tena amin'izay okizay aloha tsy seza tsy rariny ka ataoko vita moro zao tereo nge zanako tereo nanaovany azy eny hoa okizay oka moa zay saondra efa manao fikaroana anie zao ny polisy rehetra efa misy fikaroana okizay efa natsoko Vanessa de vao miala ny France izy de ahoana ho izy ahoana moa fa nalahelo be izy de safotra ihany koa fa raha riva hoe ry zareo no avy efa renareo ve ny vaovao eny angamba matoa manjombo ny endrika ohatr'izao daholo nareoko maty Alexa vonoan'ny olona tamin'ny fomba mahatsiravina izy angamba mety nisy nahita tamin'ny fahitalavitra na tamin'ny gazety ny sasany taminareo fataiza hono izy maty tany akotaota varatra ndrefa nalavitra tany amin'ny
10 kilometatra miala eto e. Andriamanitra. Rary ny raha malahelo sy mitomantsika satria rahalahintsika iny anadahantsika niarany anatra tamintsika teto izy. Homariky ny fiara miory dia isan'ny fitaom-pivavahana izay atao eto amin'ny La Chapelle ny sekoly amin'ny sabotsy ho avy izao dia amin'ny 7 ora maraina. Nofo moa izany dia hiala ao an-trano ny zoma tolakandro dia entina any atsimo any. Izay izay afaka mandeha dia mandeha manaritra azy farany. Ohatrina moa izany ny frera amin'izay? Tsy mbola fantatro. Manaraka an'izany ny amin'ny famangina atao an'io alarobia hariva ka eto amin'ny sekoly ny fotoanantsika dia amin'ny 4 ora tsy diso dia miara-mirona daholo tsika. Fa mba misy fanontaniana tiako apetraka raha amin'izay? Apetrao ny fanontanianao fa mihaino ahy. Ary Ademia iza? Ademia nanjavona tsy hita popoka. Tsy fantatra koa na maty na velona. Toa ohatry mivoaka gazety any ny sariny? Tadiavin'ny polisy izy. Ireo ray aman-dreniny Alexa no namitady azy. Ny antony dia satria izy ny fantatra fa niaraka tamin'ny farany. Ary koa lainga daholo le réception d'anniversaire nitondrany any Alexa. Na ireo zavatra sasany ato amin'ny dosiany ato sy ny sisa zavatra mampiayaya be dia be. Ary ny trano ipetrahany? Ankaizina. Tsisy malala an'izany anara-toeran'izany mihitsy. Tsisy an'izany any amin'ilay toerana nahitana ny razana. Na izany na tsy izany eny amin'ny manodidina eny ny polisy izao no mikarika sy manao ankety. Mpisoloako izany iny raha azoko tsara. Hatreto aloha dia mpandainga. Tsy fantatra na izany koa aza ny anarany na foroniny. Tena vao nahita ny esipiny andiavava. Izay ny vaovao fa ny teniko farany izany dia izao tsisy mianatra tsika terminal A, C, D, zoma tontolo. Izay andevina dia any an-tranon'ny tompokila Alexa no fotoana. Ary ny afatry ny tale dia hoe rarana tsisy hivoaka harivariva hono ny mpianatra, tsisy mahazo manao réception tsokosoko raha tsy mandalo ato amin'ny birao. Na izy io na iza. Hitanareo tsara fa tanora roa izay ny maty. Andao ary hanomboka ny koro amin'izay tsika. Mitady ahony dray aiza no hikaro ka any andavaky ny elo. Anio amin'ny 12 alina dia fa iova ny endriko sy ny anarako. Zay mihitsy ho sasapona zay mitady ahy. Andriamanitra, inona ny dikan'oloko? Nahoana manofy an'ilay zazalahy maty iny aho hoe tonga teto ambaravarako dia nanondro ahy na tsy ravina ny endriny. Aleoloha iarina ka tena tsy tiako izany nofiko izany. Firy izao? Efa amin'ny 9 maraina so fa tsy miasa androany. Oui? Professeur, tsisy ny dily izay nilazainao, hitanao tamin'ny télé? Hitako tsara mihitsy ka. Tena nampalahelo ilay zazalahy. Tamin'ny 14 janoary ilay izy. Ary arak'ilay nilazaiko tsara anao tamin'ny 12 alina tanoana nafatesany. Izany ve? Fa mila mailo ianao Iova endrika sy anarana izy. Ary tsisy fantatra intsony hoe aiza indray izao no misy azy. Fa aiza aloha ianao izao Efa nigadona eto Antananarivo nanao lavalina izay. Amin'izao amin'ny 9 ora maraina izao ve? Ie, toa gaga ianao. Tsy ho ela dia hisy zavatra hitanga indray izany ko. Fa ahoana? Sa le hoe amin'ny 9 ve? Eny na ho hitanao vetivety le olona tadiavinao, na ireo olona nampy anao no mifanehitra aminareo
Zay fa maherezy e. Misaotra. Tsy mampino anefa ohatra marina daholo izay nolazainy e. Inona zany ny zavatra hitranga? Asa aloha fa andeha handray taksi aho dia hamatana any amin'ilay trano hitoerako ka. Ty le trano madame Raisa. Ohatrany tsisy olona angezany ao zany. Andraso fa misy sonnerie ity. Misy olona ao am-bavady ao zany. Andraso hoe misy madama mijoro eo am-bavady io. Izy ary ny tedaviny. Aleo alehako eny aloha e. Misy tovovavy manatony ity. Manahoana ianao tompoko? Isaka ny tediavinao azafady? Manahoana ianao mademoiselle? Saika hitady amin'ny madame Raisa. Tsy ato izy mipetraka? Ie, ato tokoa. Tompo-tranonay izy fa tsy ao izy zao ka. So dia ianao le olona nafarany aho hoe akalakile? Ie, za indrindra. Napetrany taminao nga? Napetrany atamiko ato ka. Mandrosoa ry aloha ianao e. Andraso apika ianao hibatany reto valizinao reto. Azafady fa sahirana ianao. Fa izy lasaiza? Any Antsirabe. Nandeha afaka omaly izy. Nisy zavatra tsy maintsy aleha amin'ny maika hono ihany fa mialatsiny. Tia raha fanala hidinao e. Dia le efitra misy varavarana fotsifotsy amin'ny ribatsy mori hony. Andao fa teriko eny ianao. Tino izy? Misaotra anao. Madame Fanilo no anarako. Ny ahy kosa Mendrika. Mendrika. Ny maso Radio Don Bosco. Tena ity le tovovavy anampy ahy. Izy no anankiray. Andray, tena tsy mampino. Zay a? Ie, misaotra Mendrika. Tsisy fisaorany. Ohatra ny kakakaka koa le madama nijery a. Tao karazana olona tsotra be izy. Ary tsy manambady aman-janaka angamba. Efa menina rivoty. Aleo ody amin'izay ka. Izay fanarahany patron olo. Vita ny anjarako. Valéry Mendrika efa nody aloha foana tato ato izay. Tsy fantany mantsy. Mbola tsisy paika aloha zao fa rehefa mipoka ny afira mety tsy ody mihitsy aza. Oay, azafady mademoiselle, voadonako mafy anga ianao teo. Anka, tsy manino le. Ao ampikanao tsy fonan'ny reto etanao reto. Tena miparitaka eto amin'ny tany daholo izany. Misaotra. Za koa dia variana tsy mijery. Hafaparaka. Zay? Ie, efa reto daholo ka. Tena tsara tarehy izany raha zazavavy. Veloma ianao? Andraso. So dia ateriko aloha ianao e. Tsy manina fa hoako izao e. Aiza kosa. Tolotra neny anarako e. Ny anahy Dalila. Veloma e. Dalila. Veloma mandram-piona ary. Ie, voalazanao ry tovolahy. Mbola eo anaty kotsika. Ie, mandram-piona araka ny teninao. Tsy ho ela akory zany. Hitako sahady ianao.
Yes, totsina tandambasady. Raha dia Dombosco. Oay, dia izaho koa dia tsy mahalala menatra. Mandalo direkitra. Fa izy kosa aloha manitona. Tena manitona. Sady manja. Aiza tsony izao nahitako an'iny. Mandrosoa. Ay ve madame Fanilo e. Mandrosoa ianao. Aleo ety any fa tsy maninona. Saika anontany anao fotsiny aho hoe aiza misy ny fiangonana katolika ety. Ekara ve? Ary ambonimbony ary. Ao daholo ny olona katolika ety no mivavaka. Fa ianao protestanta? Evintsika ihany izay. Tsy maninona izany ka Andriamanitra iray ihany ivavahana sa ahoana? Marina izany. Ary ianao mbola mianatra? Efa miasa ka. Dia ianao rery koa no mipetraka ato? Izay se ilay zandrikolahy. Efa maty ireo ray aman-dreninay. Ay ve. Azafady hoe mba hameo kely ahy io gazety akaikinao io. Ty ary. Gazety efa tamin'ny larobia iny a. Nampalahelo no nazan'io zazalahy amin'ny sary io ko. Tena mampalahelo mihitsy marina. Hatramin'izao mbola tsy tratra foana izay olona mamono azy. Ka raha ataontsika hoe tsy olombelona namono azy dia ahoana ho mendrika? Tsy olombelona? Fa ahoana? Tsy azoko. Mbola betsaka ny zavatra tiako resahana anao ry mendrika. Raha-pitsika amin'ny resaka tsara bebe kokoa. Ay, eny ary. Anfiry? Ny maraina no ao foana. Radio Dombosco. Raha tsisy fivana izany ny programako e. Raha mino ny asa amin'ny maizina fotsiny ianao dia ino izay lazaiko. Ataoko fa tovovavy kristianina manam-pinoana sy tia famarinana ianao. Mivavaka? Izay ny azoko lazaina anao ary mankahalany ratsy. Mahafinaritra izany. Fa hono tsy voalaza ny atao anaty gazety ato hoe taiza ty tovolahy ty ny mianatra. Nolazainy tamin'ny fahitalavitra any amin'ny lycée Éclaira. Aiza moa izany? Any amin'ny Villany any. Andraso fa atoloko anao ny bus makandry. Lasa ilay madama. Hitady ilay fiangonana angamba. Ary inona ary ny tiany lazaina tamiko teo hoe ratsy olombelona namono azy. Sa ve hoe totra ny mahagaga ihany ka. Ary sao dia tsy parazara na tongavany ity matany eto e. So misy antony manokana. Toa hafahafa be mantsy na ny fiatsiny na ny teniny. Izy aloha tsy olon-dratsy mino izany a. Fa iza ary izy. Radio Dombosco. Polisy miafina. Ty ilay fianarana lazay mendrika. Andraso efa misy tovovavy lasa saina be itsy ho anontaniako. Azafady mademoiselle. Ahoana ka izay? Ahoana ato ve ny lycée Claire? Eny tompoko. Fa misy olona tadiavinao anga? Tato ve i Alexa ny mianatra? Alexa Rafidy manana? Ie. Fa avany anga ianao? Tsinitsiny aka. Fantatro fotsiny izy. Ka i Alexa nge efa maty. Tsy fantatrao anga? Efa herinandro izay. Eny fantatro tokoa. Namana anga ianao. Izany hoe ny tiako lazaina iondrika ilay tovovavy teny Sento. Na nizombona tampoka ny endriny. Tena malahelo any Alexa ty tovovavy ty. Tsapako izany. Olon-tiany angamba? Tsy olon-tiany akory. Mpiara-mianatra tao amin'ny kilasy terminale fotsiny izay. Namaly ny fanontaniana tao anaty eritreritro avy hatrany ny teniny. Fa ahoana koa ary izany? Eny, izy ny tia. Tsy haiko aloha na tena fitiavana marina na tsy. Fa ianao no nandray fitiavana. Fa ahoana koa ary izany? Niara-ny teny izay.
ohatry ny hoe misy telepatia vavy izany eo amin'ilay sy ty tovovavy ity. Gagagaga izy mijery Madame Fanily no anarako. Ny ahy kosa Jennifer Rasamiarson. Jenny izany ho tsonanao? Eny tompoko. Afaka miresaka amiko ve ianao? Misy zavatra tiako anontanianao raha misy fotoana ianao. Raha tsisy tsy maninona fa afaka miverina andro hafa. Izay aloha izao mirava lobe. Ndrava tamin'ny folo fa nanao intero. Raha te resaka amiko ianao tsy maninona ka? Misaotra. Tsy aloha sika ry amin'ny ribonry. Eny angamba mety kokoa. Eny ary. Ka manahoana ny fahafantaranao ny toetrany Alex? Izy aloha bandy mahay ihany, fa madiditra mirona tanteraka amin'ny resaka teknôlôjia. Mahaliana azy ny internet, ny Facebook, ny lamaody vaovao sy ny sisa. Mbola velany izany ro ray aman-dreny isiny, ary olona mpanana ry zareo. Izy irery ny zanany ve? Manana zoky iray sady mianatra ny miasa any apitatra amin'ny masina any izy. Miala tsiny aloha raha ohatry ny hoe be fanontaniana aminao fa ho fantatro tsy ho ela ny antony satria tena tsapako ankehitriny fa olona azo itokisana sy izarana tsy ambaratelo ianao ry Jenny. Misaotra tompoko. Fa inona ary ny tian'ity madama ty olona izay? Ary inona no mahaliana azy amin'ny Alex? Sa polisy ve izy? Tsy polisy akory fa manao famitorana momba ny nafatesany sy ny olona namono azy. Tsy mbola fantatra izay namono azy hatramin'izao. Adémone no namono azy. Adémone? Izy izany? Fanahy ratsy ilay izy. Adémone. Adémia. Le sary nalefa tany anaty internet. Le Madame Fanily Madame Fanily Fanahy. Jenny. Ineny fa nahatsiaro. Jenny Jenny. Aiza zany? Ato anaty fiarako. Tsy maninona tsony ianao. Fa maninona moa? Faniny ianao dia tsy nahatsiaro tena fa vetivety ihany ka ahoa ianao ateriko mody. Andraso aloha ka mbola misy zavatra tiako fantatra. Nahoana ny lazaina hoe Adémone no namono azy? Ary fanahy ratsy ahoana? Fa izy izany. Ho lava ny fanazavana fa tsy haiko ianao na azaka ny lazako izany na tsy. Lazao fa tsy maninona ka. Alohan'ny itenenako aloha ny teny Adémia ianao teo talohan'ny nahasafotra anao. Izy Adémia? Ankizy vaovao niditra nianatra tato aminay voalohandohan'ny volana janvier iny. Ohatry ny mety sinoa izay ny endriny. Avy hatrany dia mifakahazo be izy Alex. Za kosa tonga dia fanina raha vao niditra ny lakilasy fotsiny izy. Tsy fantatro izay nahazo ahy. Dia niaraka ry zareo? Niaraka ry zareo. Ary avy amin'ny osipio mihitsy ny tena nahavoan'ny Alex. Fa ahoana? Nisy invitation sandoka nomeny andreo ray aman-dren'ny Alex fa hoe anniversaire ny tamin'ny sabotsy 4 janvier nahavoan'ny Alex iny. Dia nandeha tany izy? Nandeha tany izy. Niala tao an-trano ray aman-dreny tamin'ny 3 tolakandro. Dia izay tsy miverina izay intsony. Dia ny talata maraina vao hita ny fatiny. Mazava ny zavatra rehetra. Tamin'ny 12 alina izy maty. Ny sabotsy 10 alahady. Marina ny tenin'ny professeur Duval. Iza le professeur Duval? Professeur de sciences mystiques. Manana tao manokana izy. Nianatra sy nandalina indrindra momba resaka fanahy sy fivavahana. Ny fahendrena. Izy naniraka? Naniraka anao? Jenny. I Adémia no Adémone.
dia le fanahy ratsy lazainao ve? Ie, naka endrika olombelona izy. Izay ny tonga dia nahafanina anao raha vao nahita azy. Satria hitoeran'ny fanahin'ny fahendrena ianao. Zany ve? Ka za zany nahitana popoka azy tsony? Iza? Iademia? Ie. Manana ny sariny anga ianao? Tsy a. Sariny Alexa anao ty raha jerenao. Aiza hoe? Taske. Ty are. Tovolahy tena tsara tarefa simba. Mety ohatran'izao angamba ny alehibe anjanako raha mbola velona teo e. Tia vehivavy loatra Alexa, sady tia milalao fitiavana. Sipa le Nadia maty iny fa nilany raha vao nahita ny Ademia izy. Za mieritreritra hoe olona ray ihany zany namono andry zareo. Ie, i Ademona mety nanelingelina azy. Tia miovaova Sipa, sady mitady ny tsy ho hita. Nandefa ny sariny tao anaty internet izy. Sary seksisy erotika daholo. Nikatsaka foana ilay tovovavy nofinofy niaraka izay endrika napikany iriny. Kanto dia tojo ny Ademia. Hitany Ademia tao anaty internet ny sariny sy ny soratra nalefa. Anga? Izay nge mahavoa an'ilay tanora sasany amin'izao fotoana izao e. Mirona sy liana amin'ny zavatra ratsy fa tsy mba ny tsara. Any ka manitora amin'ny fanahy ratsy. Nafantatra aza fa hamotika dia mbola iroboana ihany. Anga moa ny saina mahatsapa an'izany tsony efa ohatry ny donto. Fa maninona tokoa e? Indrisy ry Zenia. Efa nilaozan'ny fahendrena sy tsy amin'ny fitiavana ny olona amin'izao fotoana izao. Potika ara-tsaina sy ara-panahy. Mila sivana amin'ny fandrosoana ry Zenia. Tena marina tokoa izany ka. Asa na tanora iray ao anatin'ny 100 na ao anatin'ny 1000 mahatsapa an'izany. Izay no antony fidianana anao hanampy ahy. Hanampy anao? Aiza no mipetraka Ademia? Tsy haiko any amin'izany hoe akaizana izany. Ny polisy nefa nijery tany fa tsy nahita. Iza mety manana ny sariny Ademia? Ramsey Herbert angamba. Mety misy any amin'ny dosiany any angamba. Mila mandeha any amin'ilay toerana nahitana amin'ny fatiny Alexa. Tsisy akory ilay toerana hoe akaiziny. Izay indrindra mety misy fananjavana. Le tanàna? Le trano ka. Izao anio amin'ny roa izao ihany dia mety andeha any. Fa mbola haka ny sariny Ademia aloha. Mianatra nga ianao anio hariva? Ie, manao intero adiny indray izay. Amin'ny 3 hatramin'ny 3. Tsy maninona fa andrasako izany ianao vao mandeha any ahy e. Fa hoentiko hiaraka amiko ianao e. Mba ho vavolombelona hita maso. Mba hitady izay namonany Alexa. Ary indrindra mba hiaraka amiko hamongotra ny ratsy. Tsy mazoto ve ianao? Eny, mazoto ihany fa... Aza matahotra fa momba antsika Andriamanitra e. Mino fotsiny ihany. Radio Don Bosco. Tonga indray ty fotoana firavana fa andeha ody. Ary aloha ty indray rangany lalako anaraka arabe aho. Ary mitady ho avy eny izany herika izany. Ho ahy koa reto olona miandry bus. Ndre ary tsy le sipahitako indray mandeha rive io milahatra bus io. Dalila. Tena izy io. Andraso lehiko iny. Dalila. Tolotra. Efa fantatra fa ho avy miandry anao. Fa avy aiza no miandry bus hariva be ohatran'izao ianao? Avy niasa ka. Za nge mivarotra e. Vendeuse. Dia andeha ody? Ie. Ny bus nefa toa tsisy akoriko. Ko tsy aleonao mijanona? Mijanona dia ho aiza? Dia mody any aminay. Izy ianao no tokony ho any amiko ka. Aiza nefa? Aiza fa ho any ane ahy e? Dalila firy io ne izany e? Zeryngery tolotra e. Tsy mahita akory. Dia iza zao ankizy fafiresahana io? Zao moa ny ataoko. Aiza ny tsy hody alina? Tsy fantatro toy na mpivarotena Radio Don Bosco. Iny ny bus fa tonga.
aleo raha pitsoriva ianao andrasako eto raha ho any aminay ahoana raha pitsoriva ho andraso hitako eo ary firy nefa amin'ny anarivo ohatran'izao ihany ka eny ary velo midalila mandra-peo ny tolotra dalilao zany ve tsy mpamadika ary andraso ary hako moramora vatoriny ty tolotra ty sao dia tsy mody indray fa mbola lalozana amin'ny vilivily dalila tena manjy ianao laniko tanteraka ny aminao rehetra tena tsara vitana ihany any fanena tamin'iny mariny tena miretirity miteny rery dalala ty efa tena lasa raha pitsotro izao zany ny fotoananay aleoko any amboviny any mihitsiny ny fomba ialana tsy atoriana ao an-trano fotsiny izao ny tadiavina mikiala mendrika iny maninona aleo fa henoko izay zany ataoko tonga aloha eo hiala mandry amin'ity volon'olona maro isan-karazany ty ary aleo alevako mandeha mody alohakany so hitany eto aka ahoana ho ianao tamin'ny monsieur Herbert lazaiko azy fa polisy miafina tia losotro radio Don Bosco raha nivoasina vao nalaiko tany am-piangonana ankeo katolika anga ianao mety ninninona ka dia mivavah mangina mandra-patongano fa mila mitafy hery sika atsongotsika ty le toerana tena mangina be anga ianao matahotra ka aza matahotra ny rasy fa akandrosana ny tahotra ary fahotana ny akandrosana eritrereto hoe miaraka amintsika eto foana ny tompo andraso avoakako ilay sariny ademia andao arao fa aty le trano tena ohatry ny hafahafa eto hitanao io trano rafy io hitako io ka io no izy io no izy tato ademiano nipetraka na iademona ny marimarina kokoa 3 kilometatra riala teo amin'ilay moron-drano ahitana amin'ny fatiny Alex rindrina ngeza be sy avo be sady efa mikory ny antsasany ny feno bozaka ao anatiny voan'ny fanovaha-maso ny olona rehetra izay ny tsy nahitan'ny polisy azy avina ianao aty hiditra ao ve fa tantanako tsisy ny natahoranao mijoro sika tao voatrano eto dia samy miondrika tsy mikipo mivavaka radio Don Bosco tanany matamy fanelo naza koa izay tompo ampio manatreto ianao madame fanelo fa misy inona tsisy ninina ka tsy maninona akory serandray mpimaso teo anatrehako fotsiny ny fomba nahafatesany ary andraso savao anatin'io bozaka mandropona be io fa za matahotra inona ary no ato andraso inona koa ty telefona inona no hitanao telefona any Alex ty dia ohatry mbola misy zavatra koa fa andraso misy sakosy koa ty dia kahe efatra ny ao anatiny kahe any Alex reto fiziko sy mi daholo andray okizay tenia okizay zany hoe saka hianatra kosa iady any amantsy mahay
tao am-pianarana. Tapaizana be vola e. Tsy tsy mahay fa tsy lasa lavitra eo anatrehan'Andriamanitra. Andray Alexa fananina loatra renao ny teny entina angolangolainy. Jenia, andao sika hiala eto aloha. Eto reny dia andao andeha. Efa mifindra lafy ademonina. Radio Don Bosco. Efa maizina vao tonga aty an-trano azo mbola nanaritra an'izay hitany an-tranony. Ary tsisy olona angamba ao amindry mendrika izany fa mbola mety ny trano sady mangingina. Aleo tonga dia hiditra eto an-tokotany ny fiara. Io efa loko tolotra mirehatra ny jiro. Io kana amin'ny varavarana. Ary veo angamba izany ny tonga. Indray izany fofona ranomanitra. Tena manara-damba mihitsy ny ranomanitra ilay kiala mety izy vazahiny. Aiza moa ty fitanana fanaovandry zareo teoko, saika tsy saraka mihitsy. Efa ela ary ve iny kiala iny miaraka tamin'ny tolotra sa vao haingana? Ary dabanizako io tokotany ao io e. Aiza izany? Io Citroën CS fotsifotsy mitsajika penstance eo ambaravarany Madame Raisa io. Any Madame Fanilo angamba izany. Ndre, fa izy ty Madame Fanilo? Mpanoratra ny vaovao tonga vao maly. Ay ve? Radio Don Bosco. Manao ny Madame Fanilo? Salama tsara Professeur Duval. Tsara zany. Ka inona ny vaovao? Ny vaovao be dia be. Ay, ka mba tany soa ro eo enoko? Hitako sahady ireo olona anankiroa anampy ahy. Ay, vehivavy daholo sady tanora satsy zany? Ie, fa ahoana no lalàna an'izany? Toy izo ary? Ny iray 19 taona, efa miasa, mendrika ny anarany. Mpiray tanàna izahay, vavahady ray ihany sy tompontrano ray ihany. Ary ny anankiray? 19 taona, mbola mianatra, niara-nianatra tamin'ny Alexa ilay tovolahy finoany ademonina. Jenino anarany. Zany ve? Angaza ihany e. Ray kilasy tao amin'ilay atao hoe lycée Cléra, terminal A Jenny, i Alex ary ademonina, nisalotra ny solona anarana sandoka hoe Ademia. Dia nanjavina tsy hita-popoka tsony izy rehefa maty ny Alex. Andriamanitra. Dia ahoana ny fomba naminao ny azy ka? Dia taisa? Enoy ary ahy e. Radio Don Bosco. Dia izay, tany amin'ilay toerana anisan'ny trano ademonina izay Jenny tamin'ny 4 ora sasany teo. Lavidavitra ihany sady mangina. Dia inona nitanareo tany ka? Illusion e. Trano rava sy bozaka. Tsisy nahafantarina azy hoe trano toerana voaherinandro izay. Maheriny dia voly fa mbola mahery kokoa nge Andriamanitritsika. Ny telefonany Alex efa simba sy sakosy misy ny kahie no hitanay tao anaty lavaka mitototra lobolobo. Minoa fa tsy maintsy ho hitanareo tsy ho ela izy e. Iengany e. Ankoatr'izay dia efa nahazo rano voasina ankeo ahy e. Efa nalay koa ilay fiara tany amin'ilay garage nasainao nalaiko iny. Ka iny ampiasanao raha-pahavitany mission ataonao io. Izany hoe ivezivezenao e. Zay fa dia courage Madame Fanilo. Hivavaka ho an'ny Jenny sy mendrika mba hananany hery sy finoana e. Zay fa tafandrimandry ary e. Tafandrimandry professeur. Misy mandondondro izany.
madama Fanily mandrosoa. Ie, manao ahoana mendrika? Manao ahoana tompoko? Dray, azafady mandrosoa e. Ka ndray, fa maninona ry azany? Misy zavatra hafa ato amin'ity trano ity. Rivotra hafa. Mandrosoa re. Manao ahoana ianao madama? Manao ahoana ianao ry tovolahy? Izy ny tolotra nadahako madama Fanily. Izy kosa ry tolotra mpanova trano vaovao amin'ny madama Raisa, ilay niteneniko anao. Mifaly mahafantatra ny tolotra? Za koa toraka izany. Andeha asa aloha fa miala tsiny azafady. Ndao fa tsy maninona e. Fa maninona koa ary madama Fanily. Ohatran'ny rembeny izy tamin'ny tolotra nandalo teo. Ka inona vaovao madama Fanily? Ianao nga eo Ratoandro? Amin'ny 12 ano andro. Oay. Dia amin'izay zany tsika miresaka e. Misy olona anankiray ho avy koa mantsy ao an-tranoko ao dia mihaona kely any aloha. Eny ary, tsy maninona. Zay fa lasa. Ndao ary. Za koa ndeha hiasa rehefa avy eo. Misy zavatra tsy mazava ao ondry mendrika ao. Rivotra mavesatra. Inona? Radio Don Bosco. Sanatria ve misy ody ratsy ao? Anio zoma 9 febroary amin'ny 7 ralina tsy diso. Amin'izay mihitsy no hikady meto an-tranoko ianao ry tolotra. Ary anio amin'ny sasakalina no andatsahako miaina fahatelo. Dia azo aina hatrany an-trany ary atanora hatrany an-trany dia tsy iovaova ohatran'izao tsony. Mila raha e. Radio Don Bosco. Taty aorianan'izay dia nanao fikarohana ny olona nahafaty anjanako mba hamaly faty azy. Satria tsy tamin'ny fanjakana mihitsy, satria moa tsy olombela toy izao any Alexa sy Nadia zao. Nefa dia sasa-poana ihany lasa maty ny finoana nananako taloha. Ireo toetra tsara rehetra nahafantaran'ny olona, fa ny fankahalako an'ilay olo tsy banana vanin-doza mibana tato am-poko. Aika tsy olombelona akory ty namono ny zanako. Ny fankahitako tamin'ny professeur Duval nanokatra ny masim-panahako indray. Izy professeur Duval? Moa mbola tsy nilazaiko anao. Cousinko zany izy raha zoiny e. Zanak'olo Pravasy zahay, fa ny reniny nanambady vazaha. Nianatra tany an-dafy izy ary nitoetra ela tany. Siansa mistika no nahaliana azy. Izao ny teniny tamiko tamin'izy nampiantso azy sy ny fanazavany iray volana lasa teo zay. Dia izay nahatonga eto. Andriamanitro, tena marina ve izany? Endry mendrika. Ademona no namono any Alexa sy Nadia. Mitovy tsy misy valaka tamin'ny ratra nahazo anjanako. Dia narangotra sy vangy. Osy nify izany e. Tsy ho hitan'ny fanjakana mihitsy akory izany rehetra izany. Mila nareo roa inona ny hevitrao? Hiady amin'izany ve isika? Hamongotra azy mihitsy. Tsy manery akory fa hieritrerety tsara e. Eny ary, aloha hieritreritra ny oalina. Tsy maninona. Fandravana ny asa maizina izany ataontsika izany, mba tsy hanjaka sy hampahory ary hamono toy izao. Raha tapitra ny olona enina vonoiny araka ny voalazan'ny professeur Duval dia tsy ho fahatsona izy raha tsy amin'ny farany. Le izy hoe iova endrika enenina koa ny tena loza. Izay mihitsy ny tena sarotra. Iova anarana no iova fonenana. Na eo akaikeo asa zany dia tsy fantatra zaniko. Fantatro izy raha akaikeo na manodidina akaikeo. Dia amin'ny fomba hoana? Fanina na mangovotra. Ianao tao ohatranay Radio Don Bosco. Sa zany diso fijery? Marina izany. Nisy fofony zavatra tsy zakako tao aminareo. Ny ranomanitra angamba? I tolotra iny? Tolotra?
nisy tovovavy izay hitako niresaka tamin'ny maly ariva sy mifandray tanana taminy. Nanaraka be ilay fofona ranomanitra teny amin'ilay tovovavy tonga hatraty an-trano. Izay aloha fa ohatry ny angadadalana fa mbola hiasa amin'ny roa. Tsy maninona fa andao ary e. Mandra-piona daholo. Veloha mendrika. Dia tsy anaiky ve mendrika e? Hitako misalasala izy. Tsy mitombona izany ny faminanian'ny profesera. Asa aloha. Andao ateriko ianao ry Zenia. Sao misy azy eo neninao? Mandroso ianao madama, mandroso e. Mandroso Jenia, mandroso. Tsy tanako ndranomasy mahita anao ry Jenia. Mahatsara anjanako ay e. Eny e, ekeko fa maditsy Alexa nefa zarako lahatokana tiako iny e. Naok'izay madama, tsy misy zavatra azosika atao tsony. Mivavaka ho azy sika mba andram-piadanina ny fanahy. Tena very ay e. Tsy very ianao fa mbola eo ny tompo e. Manakina fo aminy. Eny e, marina ianao madama. Nefa nge tokony efa ho hitan'ny fanjakana ihany kosa ny olombeloko hatramin'izay. Misy aza nge ny eloko sasany efa 10 taona na 15 taona teoriana vao tratra nanao azy. Izay kosa aloha e. Raha mba fantatrareo mantsy fa nisombonay koa dia maty n'izany olona izany a. Radio Don Bosco. Ahoana moa fanazavana izany aminareo? Tsy mihino mihitsy nareo fa lazainareo fahatala. Hafa ny reniny Jenia. Ary ono a, toa hoe niantso telefonina anay ianao haka rendez-vous madame Fanilo moa. Eny tompoko. Dia nilaza ianao fa polisy miafa. Manao ankety manokana momba ny tombon'olona fahavitony a. Tiany karatro. Dia manao fikaroana momba ny nahafatesany Alexa zanakay koa izany ianao. Eny tompoko. Reto misy zavatra hitako teny akaikin'ilay toerana nahitana azy. Ino izany? Reto anaty sakosy reto. Mifinday any skaye vitsivitsy. Andriamanitra. Averiko aminareo. Hoe, andray, tena izy tokoa. Tena anjanako reto ry Serge. Andray, any Alex reto. Fa ahoana no tsy nahitany polisy an'reto nefa nisavatany izy madama? Somary niala lavidavitra kely teo amin'ilay moron-drano nahitana azy reto e. Tao anaty lavaka ambanina bozaka matevin'izay reto no hitako. Teo afovoanina trano ravaray. Zany ve? Misaotra anao izay madama. Misaotra betsaka anao indrindra re. Dia mbola hikaroka ny olomelika izany ianao? Mbola hikaroka? Hiala nenina raha ho hitako. Ka mahagaga koa anie madama dia hatramin'ilay mademoiselle Demiano nanjaviny. Za kosa aloha tena mitana ny tompona ndraiky tamin'izao nahafatesan-tanako izao hatramin'ny farany mihitsy e. Marina izany. Raha tsy mety ny tany ny zanako tsy maty. Ino mihitsy ny tokony karoana haingakaingan'andro manalina mihitsy e. Eny e. Ka ohatriny hoe zavatra fa mihitsy no tondrany any Alexa tany rehefa nandinika ako. Raha niendaka azy izy tsy ho hita teny amin'ny Alexa intsony na mikavina teny aminy na ilay peratra chevalier volamena matevina be na ilay famantaran'andro lafo vidy azy. Ataovy re izay farafahaizanao e. Tsy maninona omena vola azy ianao. Izay tadavinao na ohatrina na ohatrina. Izany mihitsy. Izay koa nge ny afatry ny sokony. Tsy mila vola madama. Adidiko no ataoko. Manana didy ary manana antony. Izay angamba fa mangatadalina aminareo aloha izay Zenia e. Nientiko izy mba hanoro ny tranonareo fa tsy hitako. Eny, misaotra betsaka madama. Misaotra Zenia. Tisy saorana ry papa sy mama ny Alexa. Veloma ary nareo tompoko dia mahireza. Veloma madama dia mirahasoa anao hitandrarina izay e. Iny ihany moa ny lalana azonanao. Ie, iny ihany. Voatery nandainga hoe polisy miafina ahafahana mamerina an'ireny zavatra Alex ireny tamin'izy ireo. Raha olona hafa mantsy mety eritreritra hoe sao ianao no namono azy. Sarotra manao zavatra e. Amin'ny firy izao? Efa amin'ny 5:00 sahady. Hafahafa foana isaka miditra n'ity vavahady sy mandalo amin'ity trano mendrika ity Maninona ary? Inona no tokony hanaovako an'izany?
professeur Duval ty miantso ty. Allô? Madame Fanilo, inona ny vaovao? Mbola tsisy hatramin'izao. Tany an-tranon'ireo ray aman-dren'ny Alexa namerina an'ireo zavatra hitako. Ka omano ary ny fiadianao rehetra? Fa ahoana? Efa tena akaiky le fotoana ka, ary akaiky koa le izy. Izy? Eo amin'ny manodidina tsy lavitra anao ny faran'ny fanan'ny ademonina e. Zany ve? De iza? Jereo zay tovavy manodidina anao rehetra eo e. Niova endrika izy mantsy. Manodidina? Tsy hitako ze azo soa dia mba zany ary nafanina. Fanina nga ianao? Ie, isaky miditra amin'ny vavahady mandalo ny trano mendrika. Ny tena izy dia ao an-trano mihitsy no Andriamanitro. Fa misy inona e? Tolotra. Le tovovavy nanao ranomanitra. Aoka fa fantatro. Inona fa tsisy mazava Madame Fanilo a? Fantatro ademonina. Le tovovavy niresaka tamin'ny tolotra maly hariva. Ka iza ary le tolotra e? Anadahy-mendrika. Tanindomindozy tolotra. Ka ila zao inga mendrika ary e? Tsy mbola ao izy fa miasa. Andraso fa hiantso azy zao dia zao ah. Tena be asa be koa andro any a. Marina raha vaketo ara-tsy alina. Misy miantso azy zany. Allô? Mendrika, Madame Fanilo ihany ty. Aizy tolotra? Miasa izy fa ahoana? Inona koa ty matetetra sy mampikorobaka Madame Fanilo? Miasa izy? Any amin'ny karana? Mendrika, tanindomindoza ny hainy tolotra. Maninona? Mandeha any ianao makany am-piasanany dia eto an-tany mody izy. Tsy afaka raha zao. Mbola be da be ny asako ato. Fa misy inona e? Le tovavy niresaka tamin'ny maly hariva nilazainao ah? Le Dalila ve? Zay ny anarany. Ie, zay ny anarany henoko teo. Zany eny tsy kilo andro zareo fa tsy hitany. Ohatran'iza le izy? Ohatran'ny mety izy vazaha zay ny fijeriko azy. Radio Don Bosco. Tena izy zay. Fantatro. Izy Ademonina. Mendrika, tadio fa fanina le niditra tao an-tranonareo sy isaka miditra ny vavahady io. Ie. Le ranomanitra Dalila. Le tanany tolotra nandray ny tanany. Andriamanitro? Tena marina be? I tolotra indray zany zao ny tadiavin'ny Ademonina vonoina tao aorianany Alexa. Si a? Dia inona natao Madame Fanilo a? Manana fotoana tamin'ny tovavy io nge tolotra androany amin'ny 9 eo amin'ny arrebus. Maninona tsara? Andriamanitro, ary amin'ny bus ary mendrika. Le miala makany antsika iny. Tena nahitako andro zareo niresaka. Mendrika, efa amin'ny 9 zao, lasaka fefany fotsiny. Tolotra? Si a? Dia ahoana e? Ataovy izay ilanao am-piasana dia eo amin'ny arean'ny bus ny fotoanantsika. Zao, raha mbola tratranao eo ah, zay. Aiza ary le basy, aiza le rano voasina, aiza koa ny lakile amin'ny fiara. Radio Don Bosco. Dalila, fa hoaiza nefa sika e? Toa efa ela ihany izay nandehanana taksi izay. Efa hiala eo aloha eo zao tsika e. Eo aloha eo ajanona soferana. Dia aiza? Tao tsisy akory ety? Mbola mandeha tongotra kely vao tonga amiko. Amin'izao ariva efa maisina be izao ve? Aza matahotra ianao fa mahita lalana foana tsika e. Mahita lalana foana. Andao? Ohatra ny hafahafa ty sipy izany. Fa raha miadaladala amiko eo ty tonga dia ataoko fay.
tsy mahafantatra ny tolotra Radio Don Bosco. esy aho hoe ho aiza tsony nefa ianao hoe efa eo ampelantanany ademonina ianao zao. tena tsy ato e, tsy ato tsony tolotra. Madame Fanilo, tsy ato tsony izy ramendrika. dia ahoana zany? Aisany ahitana azy? Andao aloha akanjeny any an-tranony sika e, tsy maintsy sika telo mitady azy miakary. Allô, professeur Duval, tsy tratranay tsony ilay zazalahy. Tsy tratranay tsony tolotra ho aho. Nanao fotoana teo amin'ny ary amin'ny bus izy sy ilay tovovavy io hariva tamin'ny eniny io. Andraso e, arao iny lalana mena tsy moatsinanana iny. Mandeana amin'iny lalana mena tsy moatsinanana iny moa e. Eny ary. Radio Don Bosco. Tamin'ny ariva tsy maintsy anio amin'ny 12 alina na amin'ony azy na amin'ny nora marina engane ka ho hita alohan'izay ka. Firy taona moa tolotra? 420 taona. Oviana niteraka? 24 septembre 1977. 24 Dios 4 égale 6 septembre volana fahasivy égale 0. Ny taona 1977 ny 9-0 ny 1-7 égale 8. Radio Don Bosco. Ny 7 égale 15. Ny 1-5 manome 6. Ny andro sy ny taona 6 daholo. Tena tsy mampino. Ray zanarerahako amin'ity tongotra marina. Radio Don Bosco. Aty anaty akatabe aty. Dia ty ve ilay trano? Trano ahoana koa ty e? Aty ve ianao mipetraka? Tranonay ty. Aty no tiako hitondrana anao fa aty no mangina tsarako. Sa tsy tianao ve zany? Lavitra loatra anie ilay izy e. Tsy alao ihany ve tany aminay e? Mandrosory tolotra. Mandrosory atao amin'ny fanjakany aizina. Amin'ny fito alina izay tonga soa atao tranoko. Fa inona daholo reto sarina biby reto? Hafahafa koa zany haingo tranonao zany a. Tsy manao firatsy amin'reto sary sikotra mainty be reto ve ianao? Biby daholo anie izany. Ireo namako ato, ireo miaramilako. Mipetrapetraha e. Na ny seza hipetrahana azy ty to sarina biby lava ny tongony. Ny fitoeran-tanana koa sarina biby lava. Tao tsy azo azoko mihitsy ny haiko ka
so dia mba mpamosavy ary kalamity. Radio Don Bosco. Efa akaikitsika raha mifilazan'ny professeur. Vonona ve nareo roa e? Ie, vonona izay. Tena mahakinkina be ange aty sady maisamaisiny. Andraso fa mitondra torsa aho. Madame Fanilo a, tsy dia tokony atsoiko tolotra. Atsoy tokoa ary hoe. Tena tsy azo e. Tsisy réseau. Andao sika ijanety dia hidina. Andao hivoaka amin'ny fiara. Zay. Eto aty io raha voasiny Orzenia. Fa fazo ny toerana manodidina sady mivavaka ianao. Zay fa vita. Dia andramo atsoy amin'izay mendrika. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ademon Nosoratany Razanabary Voangilalao Joséphine. Ho velomin'ny Vanitso, Ny Ravo, Lanto, Mirambola, Anjarliva, ary Ioly miaraka amin'ny Sinez, Faly, Arliva, Rakoto, ary Erlanto. Nandray feo, Tovrazana Mamonjy, Nanatondosa, Anjarliva. Andro fa 7 Ohatrany mamana fa avy ty tovolahy ty a. Tsy mba ohatrany Alexa. Tena mila mailo ka. Io sotro aloha fa hikarakara ny sakafosika vetivety ahy e. Inona ty? Toka. Karazana toka inona koa ary zany manompo maitso hafahafa zany. So dia mba Radio Don Bosco. Manino ny telefonako. Andraso hoe tena imendriko ty. Zay fa nandeha Madame Fadilo a. Naneno. Allô? Tolotra. Aiza ianao? Atia fa misy inona? Atia ninona e? Tolotra. Tany domondozana ianao e. Maninona? Devolo miaraka aminao io. Ademon. Ahoana tsara? Ademon ho a. Ovony Tony Alex ianao. Tany izay fa tena tapaka Madame Fanilo a. Tapaka ny fifandraisana. Ndre manitro. Andro ikango. Aotry. Finona koa zany. Tona ihany resaka. Andraso e. Tandony domodoza hony aho hoy mendrika. Ty volony ty sipity. Ho vonoiny ohatrany Alexa. Aleo Radio Don Bosco. Fa iza kely niresaka taminao teo? Lazao any marina. Izy ianao dia aiza? Dalilao a dia narako. Fa ahoana? Dalila lena madika ny Samsonna. Mandainga ianao fa devoly ianao e. Devoly. Hitako anao fa hafa. Ianao no namonany Alexa? Ary zany Ademon zany no anaranao. Avelao ande. Hoaiza. Andriamanitra.
bibilava marina tena lasa bibilava velona le sezany nipetrahako teo afatony a vonjy iademona tokoa ty lefa namaty efa 500 taona fa lozinona fa viantitra be ary efa miketroketrona na tare na tanana na ny volony zara raha misy volo tena de volo marina ty dirandoza marina vonjy tsisy aheno anao akory efa azoko enao mila raha azonao tsara zany saingy tsy azoko vonony ianao raha tsy mipaky ana 12 rany azonao tsara ve zany ho ahy tsy afakeo zany ianao za aloha andeha hijeren'izay resaka taminao tiao mendrika tsy Radio Don Bosco. Tena mangofotra ka tsy lavitra eto Ademona. Zenia, tazomy tsara iny ranovoasiny iny tena tsy mandeha tsony afaka tanteraka ny rezo matsy le anatako aza matahotra fa tsy mamono azy alohany amin'ny 12 ralina zany izy efa misivy sasany alina nge zao fa izy zany tena Ademona izy ve aza matahotra sikiny hery sy ny finoana mihamanakaiky feo iza hono zato samy antsy azato io matafaniro io aloha io andray ty izy matahotra afafazo iny rano iny Zenia afafazo iny aingany ianao anakaiky nitona an-javona Radio Don Bosco. Nakaizy izy teo matafaniro oe ino zany Tanjemo biby lava be io Tanjemo ry mendrika vonjy aleo ka poako amin'ity rojo ty oe ary tonanjarina koa mendrika tena tora mendrika meo rano voasiny izy sotrombo Zenia de lemo ny lohany ndrasary lemo zay ino fa matsiaro izy ka avy aiza ary zany feo zany andrasonareo roa eo andraso eo za anaraka anao ka za koa Radio Don Bosco. Oe ohatra ny manalavitra ny feo ary taritinay zary sika zany enonareo ve zany misy mikasotsoko zany Radio Don Bosco. monina koa ino zany feona biby mendrika ataovy ambony ny finoana de samy mivavaka moramora tadio fa fanovamasina ka de azan'izay zavatra hitanareo sirenareo zao afafazo isaky mandeha iny raha mivoasina aminao iny Zenia paske efa voafahana bala volafotsy efa ty amiko aty iny ty toeran'ity ohatra ny misy azavana menamena sy mavomavo afara
dia misy tany malalaka be. Eno jerenareo ange io trano, misy trano io. Tenao ngano tolotra madamy Fanilo Tandremo, aza mihetsika eo aloha ianao. Maty ianao raha mandingana eo. Aleo atsoko. Tolotra! Oay, tena feon'ny mendrika izany. Mendrika! Ato Vonjeo Tolotra! Fia! Afaka hoaize! Demona, fahafazo rano voasana. Inona ianao? Jereo, Oay, tsara be dia be izy. Eno Misy olona enina ireo, mitovy daholo. Izany ho izy madamy Fanilo manatona nge. Jereo ny lohany, ny maso, Radio Don Bosco. Aleo tsy firiko. Tsy hita indray. Inona? Tena mipitika ilay basiko. Vorona be, le nanidina teo. Inona ary iny? Vorona inona iny? Ramanavy, tena ramanavy be. Demona ihany no mivadika ramanavy io ary anafika anay telo izy dia miodikodina eo ambony lohanay io. Le basiko ty tsy hitako. Jenia, afafazo ambony faran'izay tratranao ny rano voasana. Aiza le rojo. Aleo tsoago. Tena midina miondrika makaty amintsika. Afafazo ny rano fa zaho hikapoka amin'ity rojo ity. Miala mendrika. Inona ilay devoly ratsy ty? Matesa! Naratra ny elany anankiray. Ino tamindray lasa anankiroa ny lohany. Madamy Fanilo atsika maty. Atseo ny fahafahanao matesa. Tapaka ny lohany. Izy namely azy iny. Professeur Duval. Za ihany ka. Andeha vojena nadanao fa efa nanjavina avokoa ireo fanovamaso teo Fa ahoana professeur? Andao aloha ody. Any an-trano miresaka. Resy aloha demonina. Inenao ny antso afarana iny efa eto Antananarivo efa 3 andro manaraka amin'ny alalan'ny faminaniana ny zava-niseho rehetra. Radio Don Bosco. Teto adindray nareo dia tonga koa. Zany ve? Zany hoe tao an-trano aloha niditra voalohany fa hitako le toerany. Ahoana ny fomba nidiranao tao? Mba manana ny pouvoir koa aho ny fandresenan'ny ratsy. Zay no masaka atao an-tsaiko. Ary rehefa mino tsisy zavatra tsy azo atao zany. Efa ela ny tadiavako an'io fanahy io. Efa tena siro aho vao nampiantsanao iny Fanilo. Efa nomaniko ny vediko rehetra. Tena mahagaga. Fa nisy fotoana aloha ny fadiko hanina efa tamin'ny 20 andro. Vitako le izy. Tany ampitany nanaovako azy. Zany hoe rano fotsiny nosotroko. Dia vavaka be dia be. Fa tafitako ka. Mba handreseko azy ihany anefa zany rehetrarehetra zany. Sambatra ianao. Sinao Lizy ange tsy sarotra rehefa atao hoe. Voavonjy ianao zao tovolahy. Misaoran'Andriamanitra dia mahaiza mamindra amin'ny sisy. Ovay koa ny toetra dia ataovy anatry ny sisa no avy. Misaotra anao professeur, saika maty ny anadahako. Maty demonina na niverina amin'ny vovoko ny fahafatesana. Sabatra vola fotsiny naminoko azy iny. Efa nilona nandritra ny 12 andro tao anaty rano voasina. Zany hoe efa voasina ka tsy afaka manao ninona intsony izy zao aloha. Fa tsy fantatra izay any aoriana any. Mbola ho velona indray ve? Efa tsy ety tsontsika amin'izay fotoana izay. Afaka 500 taona indray zany. Raha mbola tsy tonga ny farany. Ny farana teo Ademona. Nosoratany Razanabary voangilalao ny Josephine. Novelomin'ny Vanintsoa. Ny Ravo. Lanto. Mirambola. Oly Anjarliva. Ary Ioly. Niaraka tamin'ny Sinaizy. Faly. Arliva. Rakoto. Ary Erlanto. Nandray feo
Torazana mamonjy Nana Tondosa Anjariliva.